efa mimakomantsika ho an'ny diakony fiangonana rehetra zay voatonga dia manao fanamina itsika fa tsy ela zany dia efa natateraka ny bavaka ho atsika manokana ny mpitandrina iankoa izany ho atsika rehetrarehetra zay somary taratara dia apetraka ihany fandaminana fa ny ao ivelany ao dia mitovy amin'ny ato anatiny ihany zany hoe misy toerana ho an'ny lehilahy dia misy toerana ihany koa an'ny vehivavy ao ivelany ao ka ho atsika zany zay mety hoe any ivelantsika no somary alaise kokoa ao anatin'io chapiteau dia afaka makao zany tsika isika ato anatiny kosa dia araka ny toromarika zay nomeny tompony andraikitra zany dia tsy azo ataony miankina amin'ny sisiny miankina amin'ny rindrina mitsivalana fa mahitsy aty avokoa zany satria ny antony dia hiparitaka maneran-tany ity sary androany ity dia mba amangamanga tsara ny sary araka ny toromarika ny teknisianina ihany koa dia Lelai malaza,
mafimafy ny tia-tanana ao atsika eny ary fandaminana trany a ho an'le diakona rehetrarehetra na ny lolona rehetrarehetra zay mbola tsy nazo an'le logo a dia manatona kely tsika andray aman-dreny lolona karl ho an'le mbola tsy nazo an'le logo zany efa nividy sika dia manatona ray aman-dreny lolona karl fandaminana ihany koa atsika ray aman-dreny loolona ny président paroasy ny président ny fiangonana miaraka amin'ny ray aman-dreny mpitandrina no miakatra zany aty anoloana raha ny fandaminana zay napetraka ny tompony andraikitra fa ny ray aman-dreny loolona ihany koa zany dia misy chapiteau mahafinaritra be ihany koa tsy velany etsy a miaraka amin'ny écran géant miaraka amin'ny chapiteau mahafinaritra dia eo avelany eo zany ny loolona rehetrarehetra ihany koa zay mandrafitra ny fiangonana atao anaty Rezionaly Toamasina ny loolona ambany volo rehetrarehetra na avy any a Pasimadinika ianao a na avy any a Andranobolay ianao na avy any a Pitabe ianao na avy any amin'ny golf ianao na avy any a Marifary ianao a na avy any Amboditandroa ianao naiza ka rehefa ambany volo dia miakatra aty avokoa zany loolona avy any ambany volo rehetrarehetra miaraka amin'ny président paroasy ny président fiangonana rehetrarehetra ihany koa zany ya fotoana anankiray manandanja ty fotoanandroany ty a satria dia andraisantsika ny mpiara-miasa amin'Andriamanitra indray vaovao dia tsiny zany fa ny diakona sy ny lolona andihan'ny mazoto niavaka ny formation tamin'ity taona ity a dia inona satenaina fa rary loatra raha ny safidiana izay anarana andihan'ny mazoto izay satria dia maromaro ny sehatra izay sedrain'izy ireo a natongavana ao anatin'izao fanokanana sy fanosorana izao ho an'ny tapany ariva zany dia isy ny fandaminana manokana ho an'ny ato anatin'ny trano a izany fa kosa ho an'ny Tapany Maraina dia mipetraka tahaka ny mazatra ihany ny fandaminana rehetra ho an'ny chapiteau eny ivelany averika ihany mitovy amin'ny ato anatiny ihany ny any ivelany zany hoe ny anankiray fotsiny chapiteau a ny anankiray trano misy tol misy leilany a dia misy vehivavy ihany koa ny sary rehetra zay isy eto a dia ivoaka Maneran-tany amin'ny alalan'ny Facebook ao amin'ny Aurel'studio noho izany dia tsy azo atao zany ny miankina amin'ny rindrina na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy fa mba mahitsy mitodika makatia pilipitra avokoa tsika tsirairay avy ny koralina rehetrarehetra na fiangonana vaiza ianao na fiangonana vaiza ka manao fanamina dia miakatra aty anoloana avokoa ny koralina rehetra zay manao fanamina dia miakatra aty anoloana avokoa any ivelany ihany koa zany raha ohatra ka efa feno le toerana ato anatiny ho an'ny koralina dia ny toerana rehetra anoloana ihany koa ny chapiteau io a dia natokana ho an'ny koralina ny toerana enoloana kosa ao anatin'le chapiteau a ery avelany dia natokana ho an'ny olona dikan'izay zany raha tsy omby ato anatin'ny tsony ny koralina eto anoloana dia ery amin'le chapiteau ihany koa azo asiana koralina fa manao fanamina avokoa ianareo ny koralina rehetra zay manao fanamina zany nefa any afara any dia ampiakarany diakona aty anoloha aty tonga dia jerevo ny anjara torontsika ho an'ny anjara firahantsika ao anatin'ny fanatitra mba hahafahantsika miomana mba tsy hatara ny programantsika amin'ity androany ity
zao ho an'le diakona sy lolona vaovao dia manatona kely ny SGN Mangarano ny Ray Amandreny Friedman ery amin'ny trano radio ery zany ho an'ny diakona sy lolona vaovao manatona kely ny Ray Amandreny Friedman ery avelany ery manasa kely louange ary akatra kely satria dia irosatsika ao anatin'ny fampahirezana ho vatsim-panao atsika sahady mba hiatrehantsika nyity sabata ity izany anao toy-kira-panahy anankiray isika angataka ny fanatrehan'ny fanamasina isika satria dia manatrika atsika eto le mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo rary loatra atsika raha ohatra ka angataka an'izay fanatrehan'ny fanamasina izay hoe avy fanahy masina hoento eo anatrehan'le Aurel'studio mba hitoerantsika eo ambany tana maherin'Andriamanitra trany manasa atsika fiangonana ary hitsangana tompoko satria dia iroso anatin'ny sakafom-panahy maraina isika za hoetiny reto Ray Amandreny be ny fiangonana ireto avy fanahy masina hoento eo anatrehan'le Aurel'studio ao faran'izay dia ho ampatsotsika ny Ray Amandreny hitondra fampahirezana aza melana mihitsy Andriamanitra androany raha tsy mandratsaka ny fanahany amintsika rehetra satria efa teny fikasana nomeny zany fa amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahako amin'ny nofo rehetra ho ny teny avy fanahy masina ito avy fanahy masina ito eo anatrehan'le Aurel'studio eo anatrehan'ilay Aurel'studio androany dia Jesosy nanokatra ny lalanao androany sy andao nanokatra ny lalako famindrapo lehibe famindrapo lehibe atsangany tananao ary androany fa tia hitan'Andriamanitra Jesosy sy ny fanatrehanao sy ny vondrinany ary koa ny fahalebiazanao ary koa ny fahalebiazana zay rehetrarehetra hoay androany dia omeko anao izay rehetra teiteranao te ahitanao Andriamanitra rayo te ahitanao sy ny vondrinany ary koa ny fahalebiazanao zay rehetra omba dia omeko anao zay rehetra teiteranao afanayo androany raha manome voninahitra n'Andriamanitra isika dia hoy ny ten'Andriamanitra hoe zay manome voninahitra dia mba homeko voninahitra andeha ho ampandrosotsika amin'ny fanompon'Andriamanitra ary eo mpitsanganana ihany tsika hivavaka ho an'ny vatsim-panahy za hoetiny Ray Amandreny ndao tsika hiaraka hivavaka ary izany Jehovah Andriamanitra ray eo Andriamanitra Abrahama Andriamanitra Isaka Andriamanitra Jakoba rainay amin'ny lalan'i Jesosy Kristy tompo ilay maty ny levona nitsangana araka soratra masina sabata ny andro Jehovah tompony maro ianao nefa ny andro sy manao hoe matsiarova ny andro sabata anamasina azy dia tonga ny fiangonana idera sy ankalaza ny anaranao masina itsaoka sy ame voninahitra ny anaranao masina ary ieny ny feonao ihany koa tompoandriamanitra amin'ny dian'io edy ka dia misandrata amin'ny avy tompo dia raina sy ankalazaina ny anaranao mena voninahitra ianao mangataka aminao manokana Jehovah tompony maro amin'izao maraina izao hoatrehanao feno ny diakona sy ny lolona izay otokanana amin'ny tian'io ity ianao Andriamanitra nefa nanendry ny andro eny tompoandriamanitra isorana ny anaranao masina fa tonga amin'izao fotoana izao izay dia mangataka ny fanatrehanao amin'ny fanahy masina mahery Jehovah tompony maro aoka ianao no anamboatra ny fosin'ny fanahy ho an'ireo mpanomponao sy olom-boafidinao rehetra ireo ary dia ameno zay fa iropaka tsara amin'ny alalan'ny teninao izy ireo ary vonana tanteraka ny asa indray amin'izao fanavaozana ny tao-piasana ary amin'izao fanavaozana ny fanoloran-tena izao ka dia ta io manokana ty andro ty Jehovah tompony maro mba ho andro lehibe tsy ho fanadiny ho an'ny mpanomponao ary indrindra ho anay fiangonana eto amin'ny Rezionaly ny Toamasina
ho anao ary voninahitra mandrakizay tompo raha misy asany maizina tsy asany devoly satana mialokaloka ato miazona reny mpanomponao reny any andalana raha zanakondry andrakitra ny devoly raha zanakondry anamotipotika azy raha zanakondry andoro azy any ampandehanana any amin'ny anarany Jesosy fihavan'ny Nazareta rava ny asa satana sy ny asany maizina fa ny hery fanahy masina sy ny voninahitra Andriamanitra kosa no amin'ny vahoakanao tsirairay avy voninahitra ho anao riariany amin'ny anarany Jesosy Kristy. Alleluia, amen. Manasantsika azo toerana ao anatin'ny hira anankiray eo ihany tsika dia hira anankiray iandrasantsika ny diakona izay mitanjozotra avy any atokotany any manatona ety aloha ny diakona rehetra sy ireo olona vaovao raha efa misy vonina mbola tsy manao akanjo na ny diakona vaovao na ny diakona tranainy dia manatanteraka ny asa dia miakatra kely vetivety raha efa eo raha lajoa dia iangaviana mba iakatra ihany koa izany. Hira anankiray avy hatrany afa fitsofitriana tsara Saja sema kita eta magata karanomna manili makampuku reja magata karanomna aisa leno jai magata kami kwe umeku pata pinjami kwe matakum non fanai yano pan mezanirai amina wane kuka matakum non fanai tianga tayeta maraksai sosyo yakuka makasitraka ny atokopira zay
Nietsiketsika tsara mihitsy sika tao anatin'izay zavatra zay a. Asaina ny Ralajo a miaraba ny Ralajo tonga soma tsara. Miarabantsika diakona sy loholona zay tonga eto amin'ity toerana ity. Indray amin'izao maraina izao. Jehovah ne omba sy hitahanareo. Andro lehibe ho antsika androany a, izay nofidin Jehovah natateraka izay asa izay. Ka dia mino sy matoky a fa ny fotsika tsiraray avy a dia manatrika feno izao fotoana izao dia ho fenon'Andriamanitra ihany koa ny fanamasina. Ho antsika fiangonan'Andriamanitra rehetrarehetra ioa dia taka izany. Andetsika andray ny tenin'Andriamanitra ary maso aya. Andray ny tenin'Andriamanitra tsika ho famparezana ny diakona izany. Okay, let's find the scripture for the deacons' encouragement. Korintianina voalohany toko fahatelo ny andinin'ny fahasivy. 1 Corinthians chapter 3 verse toko fahatelo chapter 3 andinin'ny fahasivy verse 9. Zao ny vaky ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. So this is what written by the name of Jesus. Fampiara-miasa amin'Andriamanitra izay ary sahan'Andriamanitra sy trano rafitr'Andriamanitra ianareo. For we are fellow workers in God's service. You're God's field, God's building. Eto Andriamanitra dia mametraka manokana izao andro lehibe izao a, ary mametraka ny loha hevitra manao hoe olom-boafidy n'Andriamanitra ianao. So today God placed this headline and big title as you are a servant of Lord. Ny zavatra tian'Andriamanitra resahana amintsika diakona amin'ity andro lehibe ity dia izao. Is what God wants to tell you, deacons, today is zavatra anankiroa ihany no tian'Andriamanitra ho tsindriana. It's only two things that God wants to mention. Zavatra mafy be izy reto. It's a strong thing. Nefany raha tena olom-boafidin'Andriamanitra ianao dia tsy ho mafy fa ho fifaliana ho anao izany. But if it is really God's field and God's building, it won't be hard for you. Ny zavatra anankiray ho an'ny olom-boafidin'Andriamanitra dia hoe mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay. The biggest thing for God's servant, as he said, we are a God's worker. Inona moa no tian'Andriamanitra ho lazaina amin'izany? What God mean by this? Tsy ny olon-rehetra no ataon'Andriamanitra ho mpiara-miasa. It's not all the people who's co-worker with God. Fa nifidy olona izy ho mpiara-miasa aminy. But he's chosen one person who will be his worker. Tsy zohina amintsika na ho tataraina amintsika lava be fa ohatra hoe tamin'ny andro Mosesy. We don't want to go far with the story, but for example, at the Moses days, mbola horentsika ao anatin'ny hafatra zay rehefa aveo. We'll hear it in the message, in the preaching today. Nifidy mpitsara ho mpifehy zato, mpifehy dimapolo, mpifehy folo izy. God has chosen a leader who lead 100 and 1,000 people. Tamin'ny andron'i Jesosy dia nifidy ny 12 lahy izy. The day of Christ, he's chosen 12 servants. Ary taty amin'ny andron'ny Paoly apôstôly, zany hoe taorinan'ny izy 12 lahy dia nifidy an'i Timoty sy nifidy an'i Titus izy. And the days of apostle, he's chosen Timothy and Titus sy Timoty. Titus. Dikan'izay a, arakaraka ny fitaran'ny fiangonana no ifidianan'Andriamanitra ny mpiara-miasa aminy. Which means when we are extending, God also chosen a lot of people who's working with him. Aninona izy reo? For what? Itoro filazantsara. To preach the gospel. Aniditra ny ambaindan'ny fanjakan'Andriamanitra. Sending the God's Zay no mahatonga azy hoe tsy anareo no fidy hafa, zany no fidy sy niantso anareo. So that's why God said, you didn't choose me, but I have chosen you. Mba andehananareo amoa
to go far and grow ary aretany vokatra nareo. and to keep growing and produce. Zay zavatra anankiroa zay zany raha ohatra izy maniraka mitoro filazantsara. So these two things are the biggest things when he sent you to go and preach the Bible. Zany hoe mandeha mamoa aloha, Which means go and growing ary aveo mitahiry ny vokatra and keep mba atratra hatramin'ny farany. to be faithful. Zay zany ny anankiray ho an'ny mpitoro filazantsara. So this Raha is the mpiara-miasa first aminy zany tsika dia zay aloha ny anankiray. This is the first thing for the preacher and the God's co-worker. Ny anankiray faharoa indray a, raha mpiara-miasa aminy tsika dia zao, manao ny asa sosialy. The second thing is if we are really God's worker, we should act a social volunteer and a social job. Zao ny lazay ny soratra masina ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahaenina. This is what written in Apostle Act chapter 6 Ny andininy faha-efatra. verse 4. Asan'ny apôstôly toko fahaenina, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-efatra. Act chapter 6 verse 1. Sorry. Act chapter 6 verse 1 till 4. Amin'ny anaran'i Jesosy. Name of Jesus. Ary tamin'izany andro izany rehefa niamaro ny isan'ny mpianatra dia nimonmonina tamin'ny Hebreo ny Helenista, satria tsy mba enina tamin'ny fiatrana isan'andro ny mpitondra tenany. In these days, when the number of disciples was increasing, the Hellenist Jews among them complained against the Arabic Jews because the windows were being overlooked in the daily distribution of food. Ary ny 12 lahy nampiangona ny mpianatra rehetra ka nanao hoe, So the 12 gathered all the disciples together and said, tsy mety raha mandao ny tenin'Andriamanitra hitandrina latabatra izay. it wouldn't be right for us to neglect the ministry of Word of God in order to wait on the tables. Koa amin'izany rahalahy mizaha fito lahy eo aminareo. Brothers and sisters, choose 7 men from among you Izay tsara laza who are known to be full of spirit sady feno fanahy fahendrena and wisdom. mba ho tendrena hitandrina izany raharaha izany. He will turn this responsibility over them Fa izay kosa aharitra ny amin'ny fivavahana sy ny fampianarana. and will give our attention to pray and the ministry of the word. Raha izay indray zany ny asa anankiray anirana ny olom-boafidin'Andriamanitra izay fidin'Andriamanitra hiara-iasa aminy. So if it is the biggest job that God wants his servants to do, Akoatra ny fitoriana ny filazantsara, except the preaching the gospel, dia anisany anao ny asa fiantrana. so it should act with the social and charities job. Anisan'ny zavatra lehibe eo amin'ny asa izay antsoina ny diakona ihany koa izany asa fiantrana izany. It is one of the biggest job for a deacon is that job. Satria raha ny pasteur na ny loholana ny president fiangonana nanao ny asa fiantrana dia tsy ho vitany zany fa dia tavela eo ny mandra. If it is a pastor and the elder and every people who's doing this job, they cannot do it by themselves. Tsy ho vita ihany koa ny mitsidika tokantrano misy an'ireny marary reny. They cannot go and visit those people who's sick. Na mitsidika an'ireny hopitaly misy ny mpiray fanantenana izay tratrany aretina ireny. Or visiting at the hospital which is our member is sick. Dia eo ianareo diakona manatanteraka an'izany. So you deacon are here to do that job. Ity andro ity dia andro fanavaozana ho an'ny efa taloha. So today is like a revolution day Ny amin'ny fanatanterahana ny asan'ny diakona. to act well as a deacon. Ho an'ireo vaovao kosa, raha loholona izy dia anomboka siatra asa vaovao izy hitory ny filazantsara sady hitory hitaizany fiangonana ny hitondra ny fahazavana sy ny fahamarinana eo amin'izao tontolo izao sy eo amin'ny fiarahamonina izay manodidina azy hatrany amin'ny faritra izay lavitra. For the new co-worker, elders, they will start to progress and act as the same way as at the cooperation. Ary ho an'ny diakona vaovao kosa izy dia anisany
hitsangana mihitsy izy andray andraikitra ho an'ny asa vaovao anampy reo efatranainy amin'izany asa makadiry izay andrasan'i Jehovah amin'ny fiangonana izany. For the new diacon also will stand and fashion the belt and get ready to act and work well as the older diacon. Noho izany ry diakona sy ry olona izay manana an'ity andro lehibe ity androany. So diacon and presbyteros and the elders. So this is a great day to you. Dia andro fanavaozana ny asanareo. Today is a revolution day to get ready your job. Fandraisanareo ndray andraikitra vaovao an'ireo vaovao. To take a new challenge for the new member. Dia matoky fa azo hery nareo rehefa matateraka an'izany. So I hope that you will have a power to complete this. Ary ny tena marina aza dia ny hoe ho an'ny diakona na ny mpiasa izay matateraka izany, ho an'ny olona manokana na ho antsika rehetrarehetra izay matateraka izany Andriamanitra izany, dia hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe indro zao ombanareo mandrakariva mandrapatonga amin'ny fatapera zao tontolo zao. Truly I tell you, for whom who complete this job, God already said that I will always be with you. Ho an'ny diakona kosa ho izay mafatra tsara ny asan'ny diakona dia manamboatra fitoerana tsara ho azy eo amin'ny fiainana. And for the deacon, God has already reserved a great place in the heaven for him. Dikan'izay mahereza nareo diakona. Which means Mahereza isika olona. Which means be strong deacons and be strong elders. Mahereza ihany koa tsika fiangonana. Be strong the church members. Satria tsy ny diakona sy ny olona ihany androany fa andro lehibe ho an'ny rehetra ho fanavaozana ty Rezionaly Toamasina ty androany. It's not only for the deacons and the elders, but it's for all among us also. Ka dia anatateraka ny asantsika We'll cooperate together. Ho an'ny vaovao kosa dia andray asa vaovao manomboka androany. For the new members, so we'll start to work. Dia mirary faherezana sady ny tompona andraikitra eto amin'ny Rezionaly Toamasina. So keep Ny Pasteur courage. Rakotomalala Perraudin. So keep courage to the responsible in church here Engane. by pastor. Ny fomboan'Andriamanitra anao sy ny ankonanao manomboka izao ndray. May the protection from God will be with your family. Engane tsy ala eo amin'ny bokon'ny fiainana ny anaranao sy ny ankonanao manomboka izao. May your name is always written in the book of heaven. Iaraka ivavaka isika. Let us pray. Jehovah Andriamanitra ray eo. Our Father God, Ianao no Andriamanitra lehibe sy marina, tsy misy zavatra magaga-tsainao atao. there is nothing compared to your superiority. Matoky izay Tompo Andriamanitra fa ianao ny antso ny fidy reto mpanomponao. We hope, Jesus, that you've chosen all of these servants. Midika izany Andriamanitra fa tianao izy. So that means you really love them. Ary midika koa izany fa ho vita ny asa izay niantsonao sy ny fidiananao azy. Which means they could complete the job that you want them to do. Dia matoky izay Andriamanitra ray fa omenao azy ny teny fikasana. So we hope also that your word is right with them, Jesus. Omba sy hitany ankonany ianao You'll bless them family hatramin'izao ko mandrakizay. for now and forever. Ary ny toerana izay fanomenao azy eo amin'ny fiainana mandrakizay And dia his- tsy aisotrany ny anarany sy ny ankonany ihany And koa. the place you've served them in the heaven Fa hitondra always azy be ho with any eo them. fahavelomana mandrakizay. And they will keep life, you'll give them life forever. Dia mitahi manokana ty andro ty Jehovah tompony maro And bless also this Sabbath day, Jesus, ho an'ny olona rehetra sy ny diakona rehetra for the elders and the deacons eto amin'ny Rezionaly Toamasina, at the regional of eto amin'ny Tamaka, faritany Toamasina, in the city of Toamasina, manerana Madagasikara all around Madagascar, hatrany ampitan-dranomasina. and in the other country. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra Praise be your name, izay Jesus, hatramin'ny taloha indrindrako mandrakizay. forever and ever. Tsofina rano manokonanareo sandrato ambony tananareo. So you get the Jehovah ne benediction. omba sy hitahanareo hatramin'izao ko God may mandrakizay. bless Ho you forever. an'Andriamanitra ny voninahitra. Praises God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mazoto toerana Please be seated. makasitraka andralajao mitondra izay fampahirezana niaraka tamin'ny pasteur izay. Thank you also, Pastor. Dia omena ny mpanetana ny fanolorana ny fotoana manaraka. Ya, makasitraka andao tsika tiaka mafy voninahitra ny tompo, makasitraka n'izy mirahalahy.
fa dia efa azo eritreretina hoe rehefa tsy otsony rehefa voahiraka Ray Amandreny Pasteur dia efa misy zany ny mpandika teny sy ny pasteur indray zay hiakatra eo ambomarina eo. Amen. Eny ary ho antsika le diakona sy olona zay nahazo an'le logo fa mbola tsy voapetaka le logo dia amin'izao fotoana iresahako zao zany mametaka an'le logo ery amin'ny trano radio ery tsika. Hoentina le logo atsika dia hoentina le robitsika dia makeny amin'ny radio tsika zany ho an'le diakona sy olona zay fa nahazo logo kanefa mbola tsy voapetaka amin'ny akanjo. Dia ao anatin'izay ihany koa nefa netanana ny mpisorona rehetra efa iomakomana ny ivoaka ivavaka isika satria dia anomboka tsy ela ny fotoana. Mamerina ihany ny fandaminana ny ato anatiny sy ny etsy avelany etsy amin'ilay chapiteau etsy dia mitovy ihany. Misy lehilahy ao misy samaritana ao dia misy vehivavy misy dorcas ihany koa zany hoe mizara roa chapiteau fa araka ny efa fandaminana zay metrahany diakona. Dika zay azo ipetrahana daholo ao atsika rehetra. Ny olona kosa dia ny président ny pro-régionaly ny filohan'ny paroasy ny filohan'ny fiangonana ary ireo olona avy any ambany volo rehetra dia miakatra ety anoloana daholo. Tsy misy tokony any ivelany any zany ireo tompona andraikitra ireo fa ato anatiny dia ety anoloana avokoa izany rehetrarehetra izany. Dia ho antsika rehetra zay mety mitondra entana dia alamin'ny diakona zany dia manaiky ny fandaminana tsika. Manaiky an'izay fandaminana zay tsika ho an'ny ato anatiny tsy misy mazo miankina amin'ny sisiny na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy satria ivantana maneran-tany ity Fihonam-be atsika fanokanana ny diakona sy ny fanosorana ny olona andihan'ny mazoto ity. Eny ary tsy ampiandrasina ela isika satria efa tonga ihany koa ny tompona andraikitra zay tondra n'izay sekoly sabata izay dia efa misy ihany koa ny toromarika zay omeny Ray Amandreny mpitandrina ho an'ireo diakona rehetra zay mandamina dia ampandrosotsika avy hatrany Ray Amandreny olona Perraudin izany. Ia faly miarabantsika amin'ny Jesosy Kristy manona fiadanany tompo toetra amintsika nioko mandrakizay ivavaka tsika Jehovah Andriamanitra ray io ho anao ny dera anao ny ajanao voninahitra misaotra tompo fa dia notahinao ny tantananao ndray ny zay tsirairay avy tonga amin'ny toerana ity zay fitoerana hanomponanao amin'izao sabata masina izao ka dia meteza ianao tompo amela ny eloka tsirairay avy fa mpanombotsy mahasoa anatrenao zay dia ny ranao kristiana dioana marina anay raha fampianatra eto zay amin'ny alalan'ity sekoly sabata ity tompo ny angatana fanahy masinao fanahy maherinao fanahy fito ny lohan'ny sisa fiandriananao mba irehitra ty anatinay tsiray avy anao batisanay indray apafantatra anay ny tena sitrapona marina voninahitra ho an'ny avy indrindra ny alalan'i Jesosy. Halleluja. Amen. Ia sekoly sabata ataontsika ao anatin'ny fotoana fohy raha betsaka andrina 20 minitra na 10 minitra eo sika ny ifampiresaka atsika vetivety ny resaka ifampiresantsika eto dia raha fantatsika tsara ny calendrier grégorien resahana raha calendrier grégorien resahana dia amin'ny alahady ho avy zao ny inona moa alahady avy zao Pentecote mety daholo zay fomba ilazana azy amin'ny herin'ny andro rapitso zany ny Pentecote dia zay no ho resantsika eto hoe inona marina ty Pentecote ty ho resantsika vetivety izy io dia hofitiniko vetivety fotsiny hoe nanomboka avy aiza moa satria ao anatin'ny fotoam-pivavahana voatendriny Jehova any amin'ny Levitikosy 7:20 ny misy ny fotoam-pivavahana voatendriny Jehova. Io fotoam-pivavahana voatendriny Jehova io dia manomboka any amin'ny Pasika. Any amin'ny Pasika zany ny fotoam-pivavahana voatendriny Jehova. Zany hoe Pasika, inona le Pasika? Le Pasika raha tena izy dia hoe fandalovana. Zay ny dikany mandaly Jehova. Fa rehefa mandaly Jehova amin'ny olona anankiray zany hoe Jehova zany Andriamanitra ilay lasa Kristy dia tsy tafatoetra ao aminao izy raha ohatra ka tsy manaiky ny Kristy ianao hoe ny rano zanak'ondry nitoetra aminao fa zay sy nandray ny rano zanak'ondry tamin'izany dia ringana ny lamatoan'ny tsirairay avy tamin'izany fotoana zany. Ny dikan'izany dia zao io Pasika io zany dia vanim-potoana nanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely teo ambanin'ny vahoan'ny Egyptianina. Raha dika amin'izao fotoana zao zany le izy isika reto dia tambany fahefan'ny Satana tamin'ny androny sy fahalalana zay vao tonga amin'izao toerana zao.
Fiangaviana antsika mba tsy tabataba ato an-tranom-piangonana fa andamina mifanginana kely fa mandeha ny fampianarana dia lasa voelingelina. Angaviana antsika mba samy angina tompoko. Ya misaotra ny rahalany am'izay zay mba mangina kely zany sika zay moa le izy fio moa fa mahazatra asika le mitabataby efa mba misy vahiny zao dia mbola oaoaoa ihany nefa mba fa tokony fanaza anatin'le izy a tsy haiko hoe rehefa misy vahiny eto manontany tena fotsiny hoe raha pasteur Maiola ve mitsangana eto mahasamy tabataba sika fa rehefa mpanentana kely madinidinika misangana eto dia mitabataba sika dikan'izay sy fahalalam-pomba ato anatiny hito ampivoambony ito zao dia mbola miresaka manondrotondro tsy fantatra mihitsy zay tena resahany dia lasa déconcentré le olona miresaka aty na mety ho za io na mety olo-kafa ny mahagaga ny teny ray amandreny pasteur teo dia tena silence absolu mangina fa rehefa l'olona Perraudin eto dia mitabataba zany zany tsisy vidiny le ray fa le ray tena ambony be zay ny tena dikany ianka zay tratrako memena miresaka eo dia miala siny fa ho teneniko anao satria anao tsy manaza tsy mifanazy sika miala siny be de be ka horesantsika le izy zay zany le pasika dia fanafana ny zanak'Israely niala tany Egypte ho any amin'ny tany Kanana tondradrono sy tantely izay zany ny zavatra nisy tamin'izay nisy fanafana nataon'ny Kristy tao fa taorinan'izay dia nisy ny finanana mofo tsy misy masirasira le masirasira raisany voalaza any amin'ny Kortianina any dia hoe faharatsiana loloposy ny faharatsiana zavatra faharatsiana rehetra satria ny zanak'Israely dia niaina 300 taona tao amin'ny Egyptianina tao 300 taona dikan'izany na Jehova rehefa tsy fantatry ny taranak'Israely sony fa ny andriamanitry ny Egyptianina ny tompoiny le faharatsiana rehetra tao amin'ny Egyptianina no nataony zanak'Israely dia nasiana io mofo tsy misy masirasira io mandritra ny 7 andro mba ialana amin'izay fahazarany ratsy nananan'ny Israely tao amin'ny Egyptianina zay zany le fandehan'le izy taorinan'izay zay vao tonga amin'ny androny Pentecote ihany ny andraisana azy tamin'ny andro taloha satria tia tena resaka eto androany inona le Pentecote tamin'ny andro taloha ny Pentecote tamin'ny andro taloha raha mbola voalaza amin'io le Vitikosy toko 7 dia milaza fa misy fanatitra evaeva zay alaina amin'ny voaloam-bokatra dia atao koba atao saratoto dia mofo anankiroa izy io dia io no aevaeva voaloam-bokatra tamin'izany zany natao tamin'izany zay le Pentecote tamin'izany andro zany zay zany le Pentecote tamin'ny andro ny zanak'Israely baikon'ny Jehova io dia tsy maintsy tanterana dia manatitra fanatitra ny olona fa ny tena takiany Jehova dia io voaloam-bokatra io atao koba tsara toto dia io no aevaeva asandratra ohatranytsika manatitra fanatitra io zany dia aevaeva io eo anatrihan'i Jehova dia akasitrahan'i Jehova zany hoe fanatitra akasitrahan'i Jehova io voaloam-bokatra io inona ny hevitry ny voaloam-bokatra ilay voaloam-bokatra misy neviny anankiroa satria mofo anankiroa le izy voaloam-bokatra dia Kristy ny voaloam-bokatra zay niakatra ho any an-danitra Kristy no santatra zay voaloam-bokatra zay no fidian'Andriamanitra manokana izy dia izy zany no misantatra an'izay zay zany le izy ny faharoa dia zay olona rehetra ka nanaradian'ny Kristy nanaraka nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra nanao ny sitrapon'Andriamanitra dia irainy koa zay le mofo anankiray izay andeha ho any amin'le paradisa ho asandratr'Andriamanitra any amin'ny avo izay izy tamin'ny andro taloha raha tamin'ny andro taloha zany resantsika dia raha misy manontany hoe inona ny Pentecote tamin'ny andro taloha dia vokatra alaina amin'ny voaloam-bokatra alaina amin'ny vary zany izy io dia totona dia atao koba tsara toto dia io no aterina eo anatrihan'i Jehova asandratra atao fanatitra akasitrahan'i Jehova izay zany izy tamin'ny andro taloha tamin'ny andro Kristy satria zay le tany amin'ny zanak'Israely fa taty amin'ny andro ny Kristy ndray inona ny zava-nisy aty amin'ny Kristy dia ozy Kristy ny any amin'ny Romanina toko 10:4 zao ny voalazany hoe fa i Kristy ozy ny faran'ny lalàna Kristy ny faran'ny lalàna azavaiko kely hoe inona le hoe faran'ny lalàna Kristy faran'ny lalàna raha adika le hoe Kristy faran'ny lalàna dia mitovy amin'izao izy zany ny iafaran'ny lalàna rehetrarehetra ohatra nyme ohatra anankiray raha misy polisy mitsangana eo amin'ny arabe
misy 4 chemin ataontsika hoe lalana sapanana efatra misangana eo le polisy raha ny tena izy zany a ny mpamily rehetrarehetra de mahay code de la route fantany hoe ity ny mandeha prioritaire ity mijanona satria misy stop ao misy rehetrarehetra mahay an'izay daholy a ny mpitondra fiarakodia moto mahay an'izay fa rehefa mitsangana eo i polisy io de tsy manan-kery io lalàna io fa mipetraka fotsiny eo fa iny polisy zay tondron'ilay polisy zay tenen'ilay polisy no aran'ilay mpamily rehetrarehetra na moto io na tôbily zay zany le izy a rehefa mitsangana eo le polisy fa rehefa miala indray le polisy mitranga indray le lalàna fa ity my prioritaire ity mijanona ity mandeha izay zany le izy izay le hoe farany lalàna zany hoe ilay polisy zany ny tompony lalàna farany de mitovy am'izay koa kristy koa zany ny tompony lalàna farany ohatra ndray sika ny sabata zany tamin'ny androny mosesy ary zay ny antony nanomezana tsiny any kristy foana tamin'ny fariseo sy mpanorandalàna sy ny sadoseo hoe ity kristy ity sy manaja ny sabata satria be debe ny zavatra nataon'ny kristy na de atao ny mpianatra nanody saloim-bary tamin'ny andro sabata ny fanasitrana nataon'i jesosy kristy tamin'ny andro sabata de ny mananomezana tsiny any kristy fa zay fanovana zay no entin'ny kristy fa saingy zao ny tenin'ny kristy ny any amin'ny Matio toko fa 5:7 de zay ny teniny hoe sy tonga andravany lalàna na ny mpaminano izy tonga andrava fa hanatanteraka ny hevitro zay de zany hoe zao ny hevitro zay ny dikan'izany de zao kristy akory rehefa tonga tsy ny teny hoe foanana ny pasika na foanana ny finanana mofo tsy misy masira na foanana ny pentecote sy nanao an'izay kristy fa nisy foana io fa maha izy ny farany lalàna izy ny tompony teny farany de izy zany no misy fanovanana taony tao ary zay ny zavatra iainasika am'izao satria tena tsorona fa tsika tsy makalaza pasika tahaka ny ataon'ny sasany any amin'ny fiangonana lehibe ohatra na katolika na protestant tsy manao an'izany tsika fa ny tsika inona ny ataontsika rehefa manao pasika inona ny atao rehefa manao pasika tsika fandraisana fanasan'ny tompo ndray latabatra amin'ny tompo zay nataon'ny kristy hoe raha vinanao zy misotro sy mihinana ity mofo ity sy misotro am'ty kapoko ity de mahatsiaro ny fahafatesako mahatsiaro ny nafatesako ozy paoly apôstôly fa vovony kristy pasika ho atsika dikan'izany i kristy de ny fahafatesany kristy zany ny pasika ho atsika dia nao vina tsika no misotro sy mihinana ny mofo de isika le mandray atoa de mahatsiaro ny nafatesany kristy tsy niova zany zay fa kristy ny pasika zany misy foana fa ny fanavana nataon'ny kristy alohan'ny hafatesany de nyray latabatra tamin'ny mpianana izy tsy miovy io zany zay ny tenin'ny kristy hoe sy tonga andrava ny lalàna na mpaminany sy tonga andrava fa hanatanteraka ny hevitro zay zany de zao tsy foana akory ny pasika sy foana ny finanana mofo masirasira tsy foana ny pentecote tsy foana zany rehetrarehetra zany zay le izy fa ny voalaza any amin'ny Kolosianina toko 2 any de milaza hoe azavela isy tsara nareo izy ny amin'ny fihinanana na ny fisotro na ny sabata na ny volom-bokatra azavisy avela isy tsara nareo fa aliko ny zavatra ho avy regny fa ny tenany dia ny kristy ny dikan'izany ny olona ao amin'ny kristy zany dia mpanaradian'ny kristy tsy manohatra mihitsy any kristy zay ny dikany hoe enao za isika rehetra io any kristy daholo sika amen any kristy daholo sika rehetrarehetra avy io dikan'izany raha mpanaradian'ny kristy zany tsika de miaina amin'ny zavatra niainany kristy ozy kristy hoe zay ny hira ataosika tonga de ty kristy ampianao iny nametra mpianarana namela fianarana ho atsika jesosy zany hoe namela fianarana ho atsika izy dikan'izay izy zany lalana sy fahamarinana fa atsika makao am'ray de misy zavatra napetrany karaha mitony tena ho kristianina tsika dia manaraka ny hevitra rehetra sy ny torohevitra omeny kristy izay zany makasika an'le aty amin'ny andro kristy dikan'izay tsy foana ny paka sy foana ny pentecote sy foana zay fotoam-pivavahana anaky 7 voatendriny Jehovah amin'ny io Levitikosy toko 7:20 io tsy misy foana io na iray fa ny hevim-panahy no mampiova azy ny hevim-panahy inona zany ny pentecote amin'ny vaninandro iainasika zao raha ny pentecote amin'ny vaninandro sisy le voalohany teo tamin'ny andron'ny Mosesy tamin'ny andron'ny lalàna dia manatitra mofo roa
vita tsara toto natao tamin'ny voaloam-bokatra. Izay izy tamin'ny andro Mosesy. Tamin'ny andro Kristy izy Kristy akory sy nanova ny lalàna fa nanatanteraka zay rehetra voalaza ao na ny mpaminany ozy izy na ny salamo na ny lalàna dia sy nanova Kristy sy nanova. Fa ty amin'ny andro amin'izao vaninandro iainasika satria vaninandro aty amin'ny apôstôly zany no niaina sika. Dia nisy teny fikasana nomeny Kristy ty loha sara ho fantatritsika tonga ny Pasika voalaza tena hitasika zany amin'ny calendrier grégorien 400 andro taorian'ny Pasika dia iteo zany no nikarany Kristy ho any an-danitra. Zany hoe maty Kristy dia 400 andro taoriany zay niakatra Kristy ho any an-danitra. Voalaza any amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 zany fa fotoanasika toko mandeha be. Asan'ny apôstôly toko 2 no milaza an'izay hoe 400 andro no nijanonana Kristy taorianany nahafatesany. Dia tonga izy nisangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo dia nijanona 400 andro. Fa 10 andro taoriany zay izy rehefa niakatra any an-danitra rehefa niteny tamin'ny mpianany hoe aza miala ao Jerosalema ianareo mandra-patanteraka ny teny fikasana. Dia ny teny fikasana ilasany fanahy masina. Ny zavatra lizy zany saina par coïncidence na zay misy le Andriamanitra manao zavatra. Fa nilasany fanahy masina dia tamin'ny andro Pentecote, le Pentecoste tamin'ny andro taloha zay tany amin'ny andro ny lalàna narahany Kristy dia io ihany koa ny nandasana ny Pentecote. Isika zany raha miresaka hoe Pentecote amin'izao amin'olona anankiray dia ny fantan'ny olona hoe andro niny zay lasan'ny fanahy masina. Zay ny fantan'ny olona ary tsika rehetrarehetra tena zany misy. Fa tena zay tokoa le izy ny nilasan'ny fanahy masina zany dia tamin'ny andro Pentecote, zany hoe fankalazana ny Pentecote le nitohy avy any amin'ny andro ny lalàna tamin'ny andro Mosesy nakaty amin'ny Kristy ziska ty amin'ny apôstôly teo ny lasan'ny fanahy masina. Dia nilatsaka ny fanahy masina zay moa ny teny fikasana nomeny Jehovah amin'ny andro farany andosako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ozy izy laha hiantitra nareo aniny na ny nofy zatovinareo aminany. Tena teny fikasana nomena atsika zany dia isika iaina anatina fanahy masina amin'izao. Dia dikan'izany sika sy mankalaza Pentecote isa-taona fa ny asika isan'andro ny fankalazana ny Pentecote satria fanahy masina velona ao aminao. Dikan'izany tokony velona ao anatisika fanahy masina isan'andro ary zay no mahatonga ny liturgie ny femme ny Apokalypsy Maneran-tany mahatonga ny liturgie ny mangataka ny fanahy masina. Fantatsika tsara fametrahana fotoana vavaka fisorana mandeha ny fifonana mandeha ny fangatahana fanahy masina ranjanak'ondry fangatahana fanahy masina izay ny ato. Dika zay angatahana foana io fanahiko isaky ny vavaka ianao dia angatahana foana fanahy masina hiasa ao anatisika isan'andro. Fa tokony ho taritiny fanahy masina foana zany sika. Tompo hitantsika tsirairay avy. Izay zany le Pentecote raha resana tena maika be zany iresako azy zany. Tena sy namaky andinina anankiray tato fa dia natao sy anjery fotsiny teto, sy anjery manitra fa sy anjery maimbo. Natao sy anjery fotsiny teto le izy fa raha dia tahena le izy ny fotoanasika mandeha fa lany sady ny fotoana iresako eto dia izay le izy. Fanotanina ohatra misy manangatanana tsy heno. Zay mihitsy ny Pentecoste dia ny andro ny lasahany fanahy masina tamin'ny andro ny apôstôly. Rehefa tonga ozy ny andro Pentecoste zay ny voalaza ny amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 rehefa tonga ny andro ny Pentecoste ozy izy dia nivororay izy rehetra eo amin'ny arivo mahery ny olona tao dia nilatsaka ny fanahy masina samy amin'ny teny sy fantatra izy rehetra. Afaka mamaky baiboly sika asan'ny apôstôly toko 2 toko sy andininy meko amin'izay meko toko sy andiny ray manontolo vakio fa mazava be io. Dikan'izay andro Pentecote ny lasan'ny fanahy masina sy diso akory ny hoe Pentecote dia hoe tsy nilasa fa nilasan'ny fanahy masina samy miaiky an'izay zay tontolo zao. Fa ny atsika fotsiny tsy hoe isa-taona vao ilasan'ny fanahy masina ny olona iray, isa-taona vao indray vao tonga fanahy masina, fa fanahy masina zany miasa amintsika tsirairay aby isan'andro miasa amintsika zany fanahy masina zany. Asa mety mazava amintsika lizy tena maika be ny fanazavako fa raha misy moa zavatra mety mampangetaheta dia afaka mifanantona tsika mifanontany ahoana tsara izy fa izy nisy fotoana lizy zany hoe ny epoque moa nilazany vazana azy
tena nisy tamin'ny androny lalàna, tamin'ny andro Mosesy, aty amin'ny andro Kristy kory sy foana lizy sy tonga andravany lalàna fa hanatanteraka ozy Kristy taty amin'ny androny apôstôly tena arabaky teny misy fa nilasaka amin'ny fanahy masina tamin'ny andro Pentekote. Tompo hitatsika tsirairay avy. Engany fanahy masina hitoetra aminao mandrakariva isan'andro raiso tanana ny akaikinao fa fanahy masina ao anatiny. Halleloja. Eny ary ndao hivavaka sika isotran'Andriamanitra satria lany ny fotoana eto am-pelatanatsika. Vavaka sika ary. Jehovah ray dia anao nideranao ny azo anao voninahitra misaotra anao mampianatra anay tompo ny amin'ny Pentekote. Fohy fotoana nefa zay ny zava-misy. Mino fa mazava amin'ny vahoaka anao ty kambara zay tianao ambara tamin'ity sabata masina ity. Ny ankatako aminao Jehovah raha sitrakao aoka ny fanahy masinao irehetra amin'ny tsirairay avy. Hanao batisa ny tsirairay avy. Hitaridalana araka ny teny fikasanao, hitaridalana marina rehetra fanahy masinao. Dia ny fanahy maherinao satria sy nomenao fanahy ositra zay fa fanahy mahery. Dia ny fanahy maherinao tomponao ampandresy reto vahoaka reto voninahitra naranao. Dia anao nidera anao ny azo anao voninahitra ny lalan'i Kristy. Halleluja. Amen. Ataovy mafy nitehaka rehefa mitehaka. Tsy hitanao eny bazary kely zany fampianarana zany. So dia hoe anao fampianarana ray kilao. Tsy hitanao eny zany fa nomenantsika maimaimpona teto zany. Halleluja. Eny ary. Raha pare ary tsika hideran'Andriamanitra dadao te-tanana mafy ho an'i Jesosy hoe. Ho an'ny ato ivelany ato ikikika mafy be manao hoe. Ataovy mafimafy ihany hoe. Pare tsara zany zao a. Raha lesona azosika teo dia ny fanahy masina dia aiza amizao? Ao anatsika ao. Fanontaniana ary napetrako. Ny fanahy masina ve mitarika olona ifosa olona? Tenena mafy. Ny fanahy masina ve mampangalatra kapa olona? Ny fanahy masina ve dia mampitabataba olona amin'ny tsisy dikany? Tenena mafy rehefa mamaly. Daholy ny fanahy masina ve sarotra lamina? Ny fanahy masina dia ndamina. Raha ohatra ary tsika ka vonina lamin'ny fanahy masina dia ataontsika tiaka mafy ho an'i Jesosy. Satria zao ao anatin'izay za miteniteny zay dia efa mivoaka mpisorona fa latsaka fefantsika tonga dia manomboka. Ao anatin'izao fotoana anankiray manatantara izao raha lasiana bavy sambatra raha samy sambatra tsika satria maninona. Ny fiangonana rehetra dia mitady ary manao zay mba fara kely ny ainy azahoana zany fanahy masina zany. Fa izao sy anao kosa nefa dia ny fidian'Andriamanitra nampitoerany an'izany fanahy masina zany ary dia nitaridalana antsika izy tonga amin'ity toerana ity satria tian'Andriamanitra ianao. Fitahian'i Jesosy ho aminao. Teneny mihitsy eo akaikinao eo androany ny fitahian'i Jesosy hoe ho aminao. Dia ny famindrampon'i Jesosy aminao. Amen. Dia teneny izy hoe le fahotana vitanao tamin'anatin'ny herinandro iny efa voavelan'Andriamanitra ny elokao androany. Dia aza mieritreritra gastropijaly hoe fa omeny Jesosy anao maimaim-pony zany raha rivo. Amen na sa tsy amen? Ka ny fitahiana efa aminao ka? Amen na sa tsy amen? Zany ka amen na mafy. Gastropijaly le resaka. Fa raha riva koa tsika dia miaraka mangorona sapito. Hitako zany. Averika an'le antso teo raha misy an'le namantsika diakona somary tonga tao farafara ny koralina zany tonga dia mivoaka moramora amin'izay. Ohatran'izay ihany koa ny tompon'andraikitra rehetra izay misahana ny asa fisoronana dia mivoaka moramora amin'izay tsika satria misy ny toromarika men'ray aman-dreny mpitandrina izany. Ny robe pastoral araka rehefa toromarika nomenantsika dia tsy mbola anaovana akory ho an'le diakona tena mbola vaovao misy na ny olona vaovao fa mbola lay robe pastoral atsika taloha ihany raha diakona hiakatra olona zany ianao dia mbola afaka manao servisy fa servisy ny diakona no ataontsika fa raha riva zany tsika vao miakatra ao anatin'izay sehatra olona izay. Ety anoloana kosa ho antsika diakona zany ny amin'ny fandaminana dia ireo birao rezionaly ny paroasy
ny fiangonana ary ny loholona zay avy any ambany volo rehetrarehetra tsy akanavaka. Loholona na loholona tsotra ary izy tsy braompany fiangonana dia afaka zany miakatra aty anoloana izany. Ho atsika le mitondra mitaiza kely aza miady ny sisika ao anatiny ao fa sahirantsika rehefa aveo. Satria rehefa mitomany le zaza dia ho sahirantsika ivoaka ao. Indrindray efa latsaka zay tsy ho latsaka zay vao tafavoaka ao le zaza. Dikan'izay zany tokony makasisintsika na misafidy zany matsy amin'ny chapiteau ato mangatsitsika tsara mihitsy sady afaka mba raha mitomany ny zaza dia afaka mitondra ny ankizy voaka sy miditsika. Eny ary manasa antsika rehetra samy anana fifantohana satria ny antony dia zao hoe zava-dehibe loatra ity fotoanandroany ity. Ivantana maneran-tany ny fotoana rehetra zay ataontsika eto. Ahitantsika daholo ny any Canada any, ny any États-Unis any, ny any Brésil any, ny any amin'ny Espagne any, ny any Congo any, ny any Comoro any. Dia raha ohatra ianao zany ka mba manana olo-tiana amin'ireny toeran'ireny dia mba ataovy tsaratsara ny tarehanao mideran'i Jesosy satria ho hitany ianao. Amen. Alaina sary daholo dia ho hita sary daholo tsika rehetrarehetrareo. Ao anatin'izay ihany koa ny fandaminana ihany koa dia tsy azo atao zany ny miankin-drindrina ho an'ny lehilahy izay mahafinaritra satria efa manaraka amin'ny fandaminan'ny diakona dia torak'izay ihany koa ho an'ny vehivavy. Eny ary mangataka fahanginana amin'izay ara satria iroso ao anatin'ny vavaka ny mpisorona dia mangataka tsika ny fahanginana. Mangina ary tsika mpisorona dia verina normal tsika. Ho an'ny toromarika menan'ny diakona kosa raha misy ny koraly la any anatintsika any ka manao tenue izy any anatiny any dia teneny izy miakatra aty anoloana daholo na miakatra aty anoloana ity ato anatiny na atsy amin'ilay chapiteau aty zany fa miakatra aty anoloana daholo ny koraly rehetrarehetra tsy akanavaka zany fa tsy any ivelany. Averika le filazana teo ho an'ny loholona avy any ambany volo rehetrarehetra dia ato anatiny avokoa tsika ny paroasy, ny loholona, ny braon paroasy, ny président paroasy, ny Rezionaly, ny fiangonana ato anatiny avokoa tsika. Fa misy kosa zany anafana ny avelany dia ireo ray amandreny loholona zay tsy ao anatiny le voalaza teo zany raha ny fandaminana zay nomeny tompona andraikitra izany. Ho an'izay mbola manana logo kanefa tsy mbola mipetaka dia manatona avy hatrany ny ray amandreny Friedman itsika tsirairay avy. Manasa antsika ampitiavana raha tompoko lasy tompoko vavy satria efa tapitra ny vavaka ny mpisorona. Kio ny ray amandreny filohan'ny rantsana mpanentana Rezionaly ampandroso an'ireo mpisoronareo manasa antsika atao anatin'ny toka ny efitrano mpan'Andriamanitra kosa. Iaraka hitsangana isika, asio tanana kely ny eo akaikinao, iaraka hitsangana isika anome voninahitra an'Andriamanitra eo pity hafatanana nodrezatsika an'ireo vahoaka an'Andriamanitra ireo. Mandroso ianao ray amandreny. Alleluia. Efa eto ny tompo rahalasana bavy. Misy olona vonina iona amin'ny tompo ve androany? Asiorankoraka be. Afaka fotoana fo dia hiditra ireo mpisoron'Andriamanitra ireo izay hitondrantsika eo anatrehan'Andriamanitra indray amin'ity androany ity. Ka rehefa miditra izy ireo dia ho raisitsika amin'ny fo falifaly fo miramirana mba ho voninahitr'Andriamanitra rery any. Ataovy ambony tanao raha vonina indray amin'ny mpisorona ianao. Tanana ray fotsiny. Ampio tanana ray indray. Akaitoy amin'izay. Ataovy mamafy miamafy miamafy miamafy. Farana mika mpandresena mafy manao manao ahita ny tompo ianao androany. Tenenina eo akaikinao ahita ny tompo ianao raha vavy androany. Ahita ny tompo ianao raha lahy androany. Ary ahita ny tompo ianao ray amandreny androany. Asiorakoraka be. Afaka minitra vitsy dia hiditra ireo ray amandreny mpisoron'ireo ifalifalytsika androany, iravoravotsika androany. Tsy fifaliana ho an'ny diakona sy ho an'ny loholona ihany androany fa fifaliana ho antsika rehetrarehetra miaraka amin'ny mpon'ny lanitra. Alleluia. Raha vony zava-maneno dia lasa aritsika. Ataotsika ambony tanantsika dia miara mitehaka mafy miaraka amin'izay. Aiza le tanana, aiza le tanana ambony. Aiza. Somary atao mafimafy ihany voninahitra ny tompo. Efa miomakomana ao farao ny ray amandreny izay tondra antsika ao anatrehan'Andriamanitra indray androany.
ary diakona koa dia tsy tamin'nypetraka mihitsy amin'ny androany fotoana anokanana amizareo aizaretana babe no andihananay any amizay misy fanapahany eo ny fomba fiderany ondrindrantinay misy ere misy fahefana ometsika lalanao afara ao zareo mba zao asitsika lalana malalaka ao afara ao idiranireo fisoronareo eto amin'ny toerany ty androany iara miratsika babe babe
On Ray Amandreny olona toerana siny avy any ambany voninlavitra be any a on diakona eto toerana sy diakona vaovao raisika amin'ny fifaliana eto amin'ny toerana tiatray androany Jesosy any arinany mbola misy Ray Amandreny andao tanatsika hovahotsika azy ireo ohatrany olo jiaby oaye asajanna le tanatsika Jesosy oaye Jesosy oaye Ben Ray Amandreny itondrantsika natrena Andriamanitra be androany itondra ny vavatsika itondra ny fifonantsika itondra ny fangatantsika rehetrarehetra yes asiorakorakabe marika mifandrenatsika azy reo a dia andao tsika hiteny mafy manao hoe tina ibenareo isa roa telo mbola misy tsy manao manisa telo a dia mitentsika hoe tina ibenareo isa roa telo saotra tompoko ampanosotsika ny tompona ndraiky sa hitondra ny fanitarana androany a ao anatin'ity sabata miavaka ity misaotra ny rahalahy Pascal président Rezionaly mpanentana nanome fitenenana fedanana ny eo amintsika rehetra amen amen nde tsy eka tehaka mafy voninahitra Andriamanitra mialohan'ny zavadrehetra dia tsara setsika toromarika kely a satria n'Andriamanitsika dia Andriamanitra masina Andriamanitra tompony fahadiovana n'Andriamanitra zay vavahantsika toromarika avy amin'ny tompona andraikitra ho atsika zay avy mivoaka amin'ny toalety a dia misy bidon jaune zay ao a misy robinet dia manasa tanana zay avy mandeha amin'ny douche na toalety manasa tanana alohan'ny hiditra ato am-piangonana satria mila madio miditra ato am-piangonana dia toraka izany ihany koa ny tongotra tsy tongotra feno fotaka ny oranandro ranopotaka regny no entignato fa diovagna tsara ny tongotra alohan'ny miditra ato am-piangonana averiko ihany a manasa tanana fa misy bidon jaune zay ao a manasa tananao ho an'izay avy mandeha douche zany saotra tompoko andetsika iray tanteraka amin'Andriamanitra satria sabata miavaka androany alleluia sabata miavaka androany satria ho isy fanosoran'Andriamanitra eto androany ndetsika tiaka mafy voninahitr'Andriamanitra noho izany a mialohany ankofatsika anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra ndao hifantoka tanteraka zava-maneno avy hatrany zay mety zavatra manelingelina anao a atsaro zay mety zavatra manelingelina rehetrarehetra sainsainy falebiazan'Andriamanitra raha lasana vavy a fa manatrika eto ny tompo izara fahasoavanao ny tompo androany resa amin'ny Jesosy ianao hoe Jesosy mpamonjy mpamonjy tompo tsisy toanao tiako hiderananao Jesosy reo asanao zay lehibe sokafan'Andriamanitra ny vavanao raha lasana vavy teneno hoe toko eriko ianao Jesosy eriko fiarovana mafy hoay ny fiainako sy zay momba Jesosy zay mombay hiteranao avoko asavato-bony tananao raha lasa vavy asavato-bony tananao voninahitran'Andriamanitra hakontamrehetra ire
vavantsika dia Andriamanitra masina sy mahery. Andriamanitra vavantsika dia be voninahitra. Tena Andriamanitra milaza miankoho feonlohany izay nanao ny tany sy ny lanitra sy izay rehetra eo aminy. Andeha tsika iankoho ka hitsaoka ny Jehova satria masina sy be voninahitra ilay Andriamanitra tompo antsika. Samy mivavaka miankoho ka hitsaoka n'Andriamanitra isika. Asandra tambony tanatsika. Masina, masina, masina Jehova tompony maro. Hoanina mipetraka mbozaza fiandrianana sy ny zanak'ondry any asaotra sy ny dera. Laza sy ny hery. Voninahitra sy ny fahalebiazana. Hosana, hosana ho an'ny zanaky Davida. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Halleluja. Amen. Amen. Manasatsika azo toerana. Voalohany teny faly miarabantsika rehetrarehetra. Manona ny fiadana tompom-pampasoavana toetra amintsika tsirairay avy. Amen. Amen. Asiorakoraka be ho an'i Jesosy. Satria fotoana miavaka androany, fotoana izaran'Andriamanitra fahasoavana aminao, izaran'i Jehova fitahina aminao, izaran'ny fanambinana aminao, izaran'ny fanasitranana aminao androany. Noho izany mahay iza miaina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Mahay iza miaina amin'ny fitantanan'Andriamanitra n'ity fotoana ty androany. Satria raha ohatra ka miafy ianao androany dia mety hiafy koa Jehova aminao. Fa androany ianao aza miafy mihitsy amin'ny fideran'Andriamanitra sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra satria anositra Jehova androany. Amen. Hisy fanosorana loholona eto androany. Hisy fanosorana diakona eto androany. Noho izany tsy disy anjara amin'izany ositra Andriamanitra zany ianao androany. Amen. Manasantsika rehetra ary hitsangantsika revo manandra-tanana dia asandrato ambony mihitsy ny tanana rehefa aveo. Revo mitehaka dia mity hafatanana mafy mihitsy ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetrarehetra izany. Ndao aritsika hifantoka indray ametraka ny fotoana ampelantan'Andriamanitra satria ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mpamonjy mora azo indrindra. Androany ho tsapanao izany famonjen'Andriamanitra izany, ho tsapanao izany fanambinan'Andriamanitra izany. Amen. Mahaiza mifantoka amin'ny tompo, mahaiza manome voninahitr'Andriamanitra. Tompo mitady ana. Saintsainy ny fanatrehan'Andriamanitra fa manatrika eto izy. Maniry anao ny foko sy ny fanahy Jesosy. Maniry anao ny fo sy ny fanahy. Sikafon'Andriamanitra ny babanao ry lasa vavy. Miresa amin'ny tompo ianao anatin'izany iry zany. Miakaikinao Reriany matsara. Ao aminao Jesosy ny tena fiainana. Amin'ny tompo ny tena fiainana ry lasa vavy. Fao aminao no tena fiainana. Tiako hisokatra mihitsy ny vavanao androany. Tiako hisokatra ny fonao sy ny vavanao. Matoky loatra n'Andriamanitra vavanao. Manitsika ny tompo. Nianilanao tompo. Jesosy satrinay foana ny eo akaikinao Jesosy. Ny toetra eo anilanao. Eo akaikinao tompo. Tsara ny tompona raha lasa rabavy sady mpanao ny tsara izy. Kanty ny fanatrehanao. Resao amin'ny tompo hoe mamiko e. Mamiko Jesosy. Ny fanatrehanao. Tsara ny tompo raha sababu. Mifatotanteraka amin'Andriamanitra. Fialo. Fialo fatsika tokoa ny manelatra Andriamanitra. Izara fahasoavana aminao ny tompo Maro bakar hatana. Eo aminao Jesosy.
Fony vavanao raha lasana bava manatrikety ny tompoandriamanitra vavanao izara fahasoavana aminao ny tompoandroany raha mety dia asan-drato farany avo mitsy ny tananao androany mampiloatra Jesosy io tsy mateala Jesosy tsy mateala nandilana satinaitona Jesosy nitoetra eo alilanao akaikinao tompo oh Jesosy tsara loatra ianao Jesosy marina loatra ianao satina Jesosy ifanatrehana tiako Jesosy tsara Jesosy ano ifanatrehana halleluja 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 izara fahasoavana aminao ny tompo androany raha lasana baba anapaka anao ny tompo androany sikapan'andriamanitra ny fonao sikapan'andriamanitra ny sainao anasitrana Jehova androany hitady Jehova androany anositra ny tombonao androany halleluja oh Jesosy miatronao Jesosy tinay loatranao Jesosy halleluja tia fatanana mafon'andriamanitra ianao manatrikety ny tomponao halleluja izara fahasoavana Jesosy androany anafaka ny tompo androany mpandresy ianao fa tsy resy andeha tsika hivavaka metraka zao fotoana zao peltan'andriamanitra manatrefeny eto ny tompo androany a hivavaka isika hivavaka isika Jehova Andriamanitra rainay masina sy tsara indrindra rainay ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilay maty araka ny soratra masina ny levina ary nitsangana araka ny soratra masina manatrika anay eto amin'izao ora sy fotoana izao ary ankehitriny tompo dia manankina sy mametraka feno ny fotoana ampelantananao izay ka dia anjakao ny fotoana rehetra eto mesa mahery ianao mesa mifafenona ianao aoko velombelona indray ny fanahana tsirairay avy aoko sitrana ny salama rehetra aoko ivany problema sy ny olana maro samihafa aoko hitombo ny fiainam-panahany fiangonana aoka hisandratra ny voninahitra ny anaranao anao ny dera sy ny ajary ny voninahitra tompo fa ho an'ny vaokanao tsirairay avy kosa ny fahasoavanao sy ny fiadananao manana ambiampy fa satana devoly kosa zay mitondra fandrebirebena mitondra fanengelenana mitondra tsy fifatoana mitondra retina mitondra ihany koa problema maro samihafa ary ihany koa mitondra toromaso re satana devoly sy ny miaramilany sy ny ekipany rehetrarehetra reo tsy ambinina tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto amin'ity toeranyity fa dia nyrany zanak'ondry andrakotra nyity toeranyity nyrany zanak'ondry andrakotra antsika tsirairay avy nyrany zanak'ondry andrakotra ny fitaovana ampiasaina rehetra eto nyrany zanak'ondry andrakotra ny manodidina nyity toeranyity ary dia mpandresiny voaka an'Andriamanitra tsirairay avy tsy adio ny ihany koa ny mandrakotra ny rany zanak'ondry ny tranontsika tsirairay avy ny tokantranontsika tsirairay avy zay rehetra mety momba antsika naiza izany dia voarakitra ny rany zanak'ondry amin'izao raha sy fotoana izao mandritra ity tontolo ny sabata ity tsy anam-pahefana amin'izay rehetra mety momba antsika ilay satana devoly sy ny miaramilany sy ny ekipany rehetra fa mpandresy anony amin'ny anaran'i Jesosy mpandresy anony amin'ny herin-rany zanak'ondry ankehitriny kosa nefa dia izao samy men'Andriamanitra fahefana isika asandrato ny tananao ataovy ambony ny tananao izay azonao tondrona rehetra dia tondroy
fa tsy misy fanahy eto na dia kely aza anana fahefana eto androany tsy manan-kereto rehefa na rehetrarehetra izay mety mialokaloka rehefa na eny amin'ny rivotra eny noho ny amin'ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra ny amin'ny tanan'Andriamanitra mipetraka amin'ny tanantsika tsirairay avy eny amin'ny anaran'i Jesosy mahatelo andro telo alina. Tory, levony, poteo, ravao, itsao, fatory amin'ny anaran'i Jesosy mahatelo andro telo alina. Ho amintsika tsirairay avy ny fandresena, ho amintsika tsirairay avy ny fanasitranana, ho amintsika tsirairay avy ny vahaolana, mpandresenao amin'ny anaran'i Jesosy. Iseho eto ny voninahitran'Andriamanitra androany. Tompo masina sy tsara indrindra. Mety mbola misy namanay amin'ny lalana amon'izao fotoana izao. Engany ny fanahy masina tompo hiasa mandrakariva amin'izy ireny. Ary dia arovy izy ireny ho tonga soamantsara eto. Ho anay tsirairay avy kosa tompo dia hifantoka hatramin'ny farany amin'ny fanotompo vavahana rehetra izay atao eto. Ho anao ny derany haja ny voninahitra atananao tomponao metrahana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen. Ny rahalanao ny anadanao zakilay Maurice no mitondra ny fanentanana eto androany izara ny fahasoavana amintsika ny tompo androany. Tiako tenenina dia raha midery ianao androany dia tena midery amafan'Andriamanitra satria andro miavaka androany andro fifaliana. Faly aloha ianao sa tsy faly? Sao dia mba tsy faly aby tsika. Faly, raha faly dia mity hafantanana mafy. Tena Andriamanitra milaza misy faly vaoziny ao aminareo. Aoka izy aninona ihira federana. Raha faly ianao androany dia tena hira sederan'Andriamanitra dia ho hitanao fa anisotrika amin'ny fahavalo Jehovah androany dia ho resin'ny fahavalontsika. Halleluja. Fa Jehovah kosa isandratra amin'ny faratampony. Zava-maneno no ampidirantsika ny mpandiny Jehovah satria ifetitsika androany. Halleluja. Ifetitsika androany, iravitsika androany. Aiza atsofy ambony ary. Yo tseka tanana sady ambony tsara. Yo yan. Yo zay. Yo mafy miaraka mizapira zany miaraka. Yo yan. Sady tsika tsena arana le fietsy. Yo yan. Sady tsika on Jesus. Tatsika ianatra ideran'Andriamanitra. Ianatra ideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tekatsika. Zao zay ataon'ny musicien averitsika amin'ny teka. Pare sa tsy pare? Ao daholo fe mihaino tsara tsika dia averitsika amin'ny teka zay ataon'ny musicien. Yo yan. Zay. Yo sady etsika tsena antsongo. Miaraka amizay pira zay ideranao ao. Iderako tsara ny tompontsika raha lasana paby. Asy orakoraka ho an'i Jesosy. Orakidy mpandresy. Izara fahasoavana Jehovah androany. Izara fitahina ny tompo androany. Ideran'Andriamanitra tsika androany. Skafan'Andriamanitra ny vavanao amira fiobina. Amira fiobina. Ika pifaline. Amin'ny erikuretra. Amira fiobina. Amira fiobina. Amika pifalina. Ika pifaline. Amin'ny erikuretra. Aiza sigareta. Atofy ambony. Tsara tananary. Iderako na.
Amini foco manutulo Foco manutulo Alianza Piderana Amni fede sicuranghe Amini foco manutulo Foco manutulo
anao tesony fialofako manonona ny anarana misy fahefana anatinao fahefana ao am-bavako fahefana sy fanapa ao amin'ny fazapa tova bebe ary famana anarana ny antony veliko aiza la
Tinyadieriku Anaresi avisi unene Chana veri veri kwasai kumana Fantapu Faswaba Yatarani Chiula Chiulani Sisotisan
voafonjy tao atsika rehetra hoiay e tsika tsy maintsy rosotrany diatsika tsika tsy maintsy mandroso e hoiay e rosotrany diatsika e arodany amizay satana arodany arodany asi urakurake zanak'andriamanitra tsy maintsy mandresy halleluia halleluia vahoaka betsaka tany an-danitra nanao e nanao e halleluia halleluia Sabata Jehovah sy Apokalypsy Sabata Jehovah sy Apokalypsy mpandresy ianao amin'ny anaran'i Jesosy teka mafitsika voninahitran'Andriamanitra zay ny fiderana mino ianao fa namany fatoranao Jehova tanatin'ny fiderana iny aza mieritreritra olana problème zagny tsony fa efa nivany fatoranao tehaka mafy voninahitran'Andriamanitra satria Andriamanitra efa namany fatoranao Andriamanitra efa nitahy anao mbola tratra izao sabata zao ndeha hisaotra an'Andriamanitra satria tena Andriamanitra milaza misaorany amin'ny zavatra rehetra fa izany sy tompon'Andriamanitra ao Kristy Jesosy kasitranao Andriamanitra avokoa zay zavatra rehetra nitranga tamin'ny fiainanao anomezy voninahitra an'Andriamanitra mety mafy ny zavatra nilalovanao mety marary taminao le izy fa isaory sy ankasitrahany Jehova fa zay ny fitondrany anao tsy voafetra sy zay hoe tsy ny fiainana Jesosy fa lalana tsy maintsy ho diaviko ny fanamboaranao nandrandray azy Jesosy mila tsy ho tanty fa mamay vaira nefa ianao ihany Jesosy nanome ay azakako izany Skafan'Andriamanitra raha mety asandrato ambony tanana hoe tompo matoky izay Jesosy fa mety aminay Jesosy ny fitondranao miresamy Jesosy anao androany hoe azoko antsika Jesosy io ny tananao mahery mihitsy Jesosy ny momba reo anjelinao Jesosy atoponao manodidina atopinao manodidina Jesosy izay miandry anao tsy ho very fanatenana hita Jesosy fonao hita Jesosy ny adinao fandroany zavatra takiny aminao dia misaora azy zay ihany zavatra takiny Andriamanitra aminao misaora ny tompo amin'ny fonao manontolo ianao
Antony izao mahazo Fanyani fantatro de andihoany efa miasa ianao efa miasa ianao kandroso ao Jesosy ho ijoro hatrany kandroso ijoro hatrany fa tsy miova ny teninao hoe mova ianao naoravazy izao rehetra tenenao amin'ny Jesosy androany tsy maintsy mandresy ianao mandresy ianao mianaran'i Jesosy fizaino tanjonao andeseko fakapanahy andeseko ho velony finoana anao raha lasa rababy ho velony finoana ampianao no mitondra any saino ny ajaran'Andriamanitra saino ny zavatra tsara vitan'i Jehovah taminao raha lasa Tananao maheriny mombai reo antenao atokona manodidina Jesosy sai miandrana Jesosy suvefanantenana supoma tukana uza Jesosy irotana uza Jesosy amfitanana ascolta Jesosy tanana reo antenao atokona atokona manodidina Jesosy sai miandrana suverfanantenana ianao rasa sai miandrana Jesosy suverfanantena isaorany Jesosy ianao amin'ny fonao rehetra isaora azy ny zavatra rehetra mitranga tamin'ny fiainanao a samy mivavaka eny Jehovah tsaro voninahitra anao reviany indreto ny vahoaka anao maro anisy agnatin'ny Rezionaly Toamasina magnatitra fisaoragna raha eo satria mahatsapy izay fa fitahinao na tonga anay maro be tahaka an'izao atra fandaminagna ary tsapa nefa eto ianao raisy Jehovah ny vavaka natolotra ny vahoaka anao ho emboka manitra amin'ny seza fiandriananao amin'ny agnaran'ny zanako Jesosy Kristy ilay nandeha araka soratra masina ny anandratanay izany vavaka izany amen tsy afatana mafy an'Andriamanitra halleluja ten'Andriamanitra milaza tsy misy tanteraka raha ty ambany masoandro fa samy nanota ka anatin'ny anemany iny maro ny adalana izay vita nefa Andriamanitra miteny aminao androany hoe manantonan'Andriamanitra ianao dia amela ny helikao Jehovah androany amen dia tsika hiaraka anetry tena hiverina amin'Andriamanitra fa izay manantona ao tompo tsy mba ho lavoko tsy manino tsika androany mba andohalika mihitsy na dia somary teritery ary andohalika tsika hiverena tsika amin'Andriamanitra tia mivalo aminao Jesosy itia mivalo aminao ka mitaraina efa nanao zay ratsy teo masina efa nanao zay ratsy
valotony fo petipetina valotony fo petipetina ny fana mba sasao re jesosy mba sasao raha tositraka tsy amivalo aminao ka mitarana jesosy fa efananao zay raha tsy teo masinao jesosy efananao zay raha tsy teo masinao valotony fo petipetina valotony fo petipetina ny fana mba sasao re mba sasao re raha tositrakao sandatompontananao resamy jesosy anao hoe tsy ameriny tsony aho tsy ameny tsony awe eno iny fifonako nanenenako amoko iratsy zay natako tsy ameny tsony awe eno iny fifonako nanenenako amoko iratsy zay natako teo imasona Jesosy teo imasona ndetsika ihany koa ka mifona amin'ny Jehovah ianao a azadiny mangataka raha ny zanak'ondry mba nadisana sakazy Jehovah Andriamanitra raha io miankohoka ke tonga aty amin'ny tany fotoana tongotra ao zay amin'izao sabata anao masina izao matsapa fa tsy manana famarina zay tompo raha isia tonga aty ianao fa maro ny fahotana vitanay sy ny adalana ny ataonay koa tanao tompo nivoaka anao zay miaiky ny fahotana tonga aty ianao dia aoko anao amin'ireo fo aminay tsy ray avy amela heloko anay ary gnafaka anay amin'ny tsy famarina rehetra matoko zay tompo fa toteraka ny tiany fikasana aminay tsy ray avy fa raha misy olo maloto dia magnapisy vava amiray ianao dia anao Jesosy Kristy nisy olo vavanay ka gnafaka ny fahotana rehetra ko raha mitraka dia ologna mpandresy zay aminaran'ny Jesosy tompony sabata natany zany vavaka zany ny voninahitry nao mandrakariva raha io halleluia halleluia Jehovah Andriamanitra raha io mazava ny teninao tsisy famelakaloka raha tsy misy ny raha lasaka ankehitriny tompo Andriamanitray dia tsaronay tokoa ilay fitiavanao lehibe nataonao taminay nanoloranao ny zanakao lay tokana teo Kalvari tamin'ny sasakerinandro nandasaka ny raha mba ho famonjenana ny tsiraray avy ny reto ary izahay sasao ny fitafim-panahinay ny tsiraray avy sasao ny fonay tompo sasao zao fiangonana ray manontolo izao ary indrindra ny tokantranonay ny tsiraray avy dia sasao amin'izany rany Kristy zany ary androany izay tompo mino fa izany raha zany no ampiray fihavanana anay indray aminao manomboka anio ary mandrakizay ka dia fifaliana ho an'ny voakanao ny tsiraray avy satria voavelany elony ary voasaronao ihany koa ny foatany izany vavaka izany dia tonononay asandratray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lehibe ny mpanjaka ny tany halleluia halleluia amen manasatsika hitraka no ihany koa sady azo toerana isika minso matoko fa dia Andriamanitra tokoa no namela ny elontsika afaka ny fahotantsika ndia tsika teka mahafinaritra Andriamanitra satria olom-baovao raha vao vela eloka dia mendrika hitoerany fanahy masin'Andriamanitra ianao anositra anao ny fanahy masina androany ameno anao ny fanahy androany noho izany a ampinoana no hitsanganantsika angatantsika n'izay fanahy masin'Andriamanitra zay a iaraka hitsangantsika angataka indray a ny fanahy a ameno hiasa ao anatintsika hiasa ao am-potsika izany fanahy izany zava-maneno avy hatrany izara ositra aminao ny tompo androany izara fanomezam-pasoavana izy androany
noho izany mifantotanteraka anao angataka n'izany fanahy zany alatsaom-ponao tanteraka mihitsy zany iry zany fa ho hitanao zany osotry ny fanahy masina zany androany fanahy masina tena tikana fan'Andriamanitra ny babanao raha lasambava fantsoy anao fa hanositra anao ny fanahy androany ameno anao ny fanahy masina androany miandrandrany lanitra ianao a dia sandrato ambony tananao irotsaka aminao ny fanahy masina androany mameno anay fanahy masina androany ilainay anao fanahy masina meno anay androany fanahy masina antsony fanahy masina fanositranao androany avy mameno anay fanahy masina ilaiko ny fanatrena ndetsika ivavaka angataka ny fanahy masina fa meno anao tokoa zany fanahy zany a izara fanomeza-pasoavana ny tompo androany anafaka ny fanahy masina androany a samy mivavaka ray masina sara indrindra zay ny danitra fantatray fa eto ianao tompo satria anatena ny teny fikasanao ny vahoakanao koa dia aoka ny ositra lehibe avy aminao Jehova anositra ny siraray afy tompo araka ny fangatahana iteto matoky sy mihina zay tompo ray masina fa sy fanahy osa no tanteraketo androany fa lay fanahy maherinao tompo anositra ny siraray afy fa dia ho feno hery tokoa ny vahoakanao amin'ity androany ity tompo ka dia makasitraka indrindra na mifanatseha ny fanahinao masina sy ny fanosoranao anay amin'ny fanahinao a ho anao ny saotra sy ny dera ny aza sy ny hery voninahitra mandrakizay tononona sasandratra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raha andeharaka ny soratra masina anandratany sanona zany fangatahany fanahy masina halleluja amen tsavamafantsiaka voninahitran'Andriamanitra halleluja ny fiasan'ny fivavaky ny marina ny ten'Andriamanitra dia mahery indrindra ifampivavaka indray tsika ho an'ny asan'Andriamanitra ivavaka ho an'ny olo masin'Andriamanitra tsika ivavaka ho an'ny ankonana ny fiainana izay manodidina tsika rehetra dia hoentsika mbavaka satria ny vavaka dia manova zavatra azadiny mitondra-bavaka ny fananganantsika ny trano-piangonantsika izay trano lehibe dia hoentsika mbavaka amin'Andriamanitra tokoa no hiasa anatin'izany a ndahoarintsika iray fo iray saina zava-maneno avatrany iray zahira zay indray no hoentsika amiray saina ifampitondra-bavaka fa miaraka amin'Andriamanitra dia manana fanantenana foantsika miaraka amin'Jehova sy fana
tifakagana nunanusika isutramtilalanity zanak'andriamanitra ianao raha lasa rababa averitsika zany tsy fanatranana nandresy lavitra amty fiangonana ty amty fiangonana ity tsy fakakana nonanosika isotra amty lalany ty isotra amty lalany ity faniantsony ray bitsiky ny fanahy faniantsony ray bitsiky ny fanahy ampahirezo ary ny akaikinao ampahirezo izy andisy fanantenana ny oliva aperitsika zany refrain zany aperitsika zany refrain zany andisy fanantenana ny oliva dia tsy maintsy mpanesy ianao mihaino anao ny tomponao raha lasana babe tsy hoisy tsony voalohany manantena ndetsika ivavaka matokira lasana baba fa amaly vavaka tsika rehetrarehetra ny tombo androany samitsika mivavaka Jehovah-Andriamanitra tompony maro ianao lay Jehovah-Andriamanitra zao fiangonana Apokalypsy izao indreto ary Jehovah ny fiangonanao amin'ity sabata ity araka ny hira nataonay teo fa mbola manantenanao tokoa izay manantenanao zay Jehovah-Andriamanitra raha eo satria ao aminao ihany no misy ny famonjena ary misy ny fiainana mandrakizay misy matoka ao Jehovah-Andriamanitra raha eo fa ny vavaka rehetra izay nitonony vahoaka tonony vavany vahoakanao tamin'ny tsain'io tiny eny na dia niereterety mba sy voatony vavany dia mino ao Jehovah-Andriamanitra raha eo fa hitafitianao hatranao zao fiangonanao masina zao ka ho valianao zatra ny angatain'izy ireo tamin'ny tsain'io tiny farany tompony angataiko dia izao eny mbola mitohy ny fety rampiso dia okany mba ho tahakan'izao masandro mipalika zao ihany koa no mbola ataonao rampiso ny fisangasanganan'olona sy ny diakona voninahitra Jesosy dia onao atsy ambadika ato daholo zay korala voatonina zay fanelym-piderana tonga dia miditra ranomena fagagana zany dia mba efa en position hiditra amizay tsy mifampiandriandro be isika zany dia ny diakona moa mandamina
ny fanateratsika ny fanatitra ny diakona no mandaminazy a misaotra tompoko. Aiza ny fanelom-piderana malakilakytsika dia ny ranomena fahagagana efa ao ambadibadika ao mba efa mivoaka amin'ny plasy a amin'izay tsy miandry ela be tsika satria ny fotoanatsika somary miazakazaka. Toraka zany ihany koa ny musicien izy ireo mba efa miaraka ao mba efa kaikaiky ny zavatra ho tendrenao. Raitsika miteka mafy be aloha reto fanelom-piderana reto. Ohatrany tsy ampy zany teka zany a averitsika isa roa telo teka mafitsika ndao ary. Niaran'Andriamanitra malaza fahasoavana lehibe noho ny mena. Sera bravo, Maneran-tany sera bravo, sera bravo, Maneran-tany sera bravo, sera bravo, Maneran-tany sera bravo, sera bravo. Sati zawanda ni mizao Ketunga idera ni narane Levelo taram Tapany namzela ni sekitu bizawe Natulile jeso sana ni Nakibaila mbizawe Ewa Alifusa drabura Mena demanja tukunandwe Sati zawanda ni mizao Ketunga idera ni narane Levelo taram Tapany namzela ni sekitu bizawe Natulile jeso sana ni Nakibaila mbizawe Doa Tera tukana karim Tera tukana karim Tera tukana karim Sana isanando Malbats makalaze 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 Tera tukana karim Tera tukana karim Tera smarana karim Tera smarana karim Makalaze Malbats makalaze Narana Makalaze Narana Makalaze Soma Daula zena sambara mfatsarana Andriamanitra izy miasina ny zavatra rehetra Sady ravoravo ny men'Andriamanitra tomponandro Sady ravoravo ny men'Andriamanitra tomponandro Sady zavana ny mizao fa tonga iderany anarane Tonga iderany anarane Bebe loatra raha ny Tapany namitsela izao torizao Izy namonjy anao hoe Izy no niaranao Natulile jeso sana ni Nakibaila mbizawe Ilamiye karo Tera tukana karim Tera tukana karim Tera smarana karim Makalaze Malbats makalaze Narana Makalaze Narana Makalaze Tera tukana karim Tera smarana karim Makalaze Malbats makalaze Makalaze Narana Makalaze
Manangan tu bravo Será bravo Fambula feno fauta fesai Kambula tivo verana nelukai Na demi nyanswana sanancha sisai Denumai Simiu ni fianai Kiganeo miatwana lai malalo miatwana funitisa nakatala hefela neumba teia amfiana tokidalada la sicha kauri tumpu mewani Tari ulala nomba si uve fama lemni si u safe nuve Afatsya nao izay nanao ny fiainako raha mitady amorakany zava-maitso tenao no iatra iakinako ialako tsy nirery tompo aminao na de efa kivy tsy te iaino ay azy anao indroary tompo raiso fadidinao efa trotra mangary
sinadalana satakuitsu nyantikalala ijunitena kwatu chwana itia ritupuiraka iraka mafanteka vonatr'andriamanitra manaraka asaina mamarana azy ny zareo fehizoro ambodisaina mamarana azy teka mafitsika ndraisatsika ny zareo me
mafy nytehaka atsika ho fankasitratsika ny zareo fa dia mahafinaritra zazakely mahay mihira manome fanomezam-pahasoavana Jehova. Ya anatin'reto fanateran'ny diakona fanatitra isika kosa asaina iomakomana ny amin'ny fandraisantsika indray ny vakiteny omany ny stylo many ny baiboly many ny perikopa andraisana nizay vakiteny izay miomakomana isika. Ka mafy vonatra Andriamanitra zay ny fanatitra araka ny nambara teo dia irositsika ny amin'ny vakiteny soratra masina vakiteny perikopa izany asaina tsika rehetrarehetra fiangonana iaraka itsangana iraka itsangantsika na ny kely na ny lehibe zay salama vatana rehetrarehetra asaina itsangana aminaran'i Jesosy fa fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra satria Jehova iteny dia ajaintsika n'Andriamanitra zay vavatsika tsika rehetra iaraka itsangana. Ampandrosoana kosa ny Ray Amandreny izay ilahatra itondra ny vakiteny eto izany. Enare rehefa tafatsangantsika iaraka amaky ny boky voasoratra amin'ny perikopantsika tsika androany ny famaranana ny sabata amin'ny volana May zay misy lohevitra tahaka zao hoe omeo sabata fitsarana ny taninao manoloana ny lanonandehibe androany dia miavaka kely ny perikopantsika tsara mandray naoty isika. Ny vakiteny voalohany dia hitatsika ao amin'ny Exodosy toko fahavalo ambin'ny folo atombotsika amin'ny andininy faharaiky ambin'ny folo ka hatramin'ny farany miavaka ny programantsika androany dia io no vakitentsika izany. Ndao ary vakitsika ny voasoratra ao amin'ny Exodosy toko fahavalo ambin'ny folo ny andininy faharaiky ambin'ny folo ka hatramin'ny farany. Zao ny sasiteny melo azy ny namangeny Jetro any Mosesy sy ny hevitra natorony azy. Ny andininy faharaiky ambin'ny folo. Ankehitriny dia fantatro fa lehibe Jehova mihoatra noho ny Andriamanitra rehetra dia tamin'izay zavatra nentiny Egyptiana nirehareha tamin'ireny. Ary Jetro rafozan'i Mosesy nitondra fanatitra dorana sy fanatitra hafa latsadra ho an'Andriamanitra dia nakao Arona sy lolon'ny Israely rehetra hiara-mihinan-kanina amin'ny rafozan'i Mosesy teo anatrehan'Andriamanitra. Ary noho ny maraina dia nipetraka hitsaran'ny olona Mosesy ka dia nijanona teo anatrehan'i Mosesy ny olona hatramin'ny maraina ka hatramin'ny hariva. Ary rehefa hitany rafozan'i Mosesy izay rehetra nataony tamin'ny olona dia hoy izy, inona izao zavatra ataonao amin'ny olona izao? Nahoana no ianao irery ihany no mipetraka fa ny olona rehetra kosa mitsangana eo anatrehanao hatramin'ny maraina ka hatramin'ny hariva? Ary hoy Mosesy tamin'ny rafozany, satria makaty ampoky ny olona hanontany amin'Andriamanitra. Raha misy manana ady izy dia makaty amiko ka mitsara azy roa tonta aho dia mampahalala azy ny didin'Andriamanitra sy ny lalànany. Ary hoy ny rafozan'i Mosesy taminy, tsy tsara izao zavatra ataonao izao
samoreraka mihitsy na ianao na izao olona miaraka aminao izao fa mavesatra aminao loatra izao zavatra izao ka tsy ho zakanao irery ny ianao izao ary ankehitriny dia maneke ny teniko fa anoro-hevitra anao aho ka Andriamanitra ne ombanao oka ianao ho alalan'ny olona amin'Andriamanitra mba hitondranao ny tenina amin'Andriamanitra ary ampianatra azy ny didy sy ny lalànany ianao sy ampalala azy ny lalàna izay mety aleny sy ny asa izay mety ataony ary mizaha eo amin'ny olona rehetra izay lehilahy mahay sy matahotra an'Andriamanitra dia lehilahy marina izay tsy tia kolikoly ka manendre mpifehy 1000 sy mpifehy 100 sy mpifehy 50 ary mpifehy 10 ifehy azy ary oka ireo no hitsara ny olona mandrakariva ka ny ady lehibe rehetra no oka ho entina aminao fa ny ady madinidinika rehetra kosa dia oka ho tsarainy ihany dia ho maivamaivana kokoa aminao izany ka dia hiara mitondra aminao ireo raha anao araka izany zavatra izany ianao ka ilaza izay didy aminao Andriamanitra dia aharitra ianao ary izao olona rehetra izao koa dia ho tonga soma tsara any amin'ny taniny dia nekeny Mosesy ny tenin'ny rafozana ka nataona avokoa izay rehetra efa nolazainy dia nofidiny Mosesy izay lehilahy mahay tamin'ny Israely rehetra ka nataony lohan'ny olona anapaka azy dia ho mpifehy 1000 sy ho mpifehy 100 sy ho mpifehy 50 ary ho mpifehy 10 dia ny tsara ny olona mandrakariva ireo koa ny ady sarotra ihany no nentina tao amin'ny Mosesy fa ny ady madinika rehetra kosa dia notsarainy ihany ary Mosesy namoaka ny rafozany ka dia lasa nody any amin'ny taniny izy mpanosoana ny tompona andraikitra manaraka andeha ary ho toy izay antsika ny vaky teny ato amin'ny filazantsarany Jaona toko 5:12 ny andininy 2:12 dia ho faranana hatreo amin'ny andininy 4:12 vakeny ny teny amin'ny anaran'i Jesosy izay ialohavan'ny soramandry ery ambony ireo hoe ny fanoharana ny avoloboka sy ny sampany ary ny firaisan'i Jesosy sy ny mpianany andininy 2:12 izany zavatra izany dia efa nolazaiko taminareo mba ho aminareo ny fifaliako ka ho tanteraka ny fifalianareo izao ny didiko dia mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny any hamonjy ny sakaizana ianareo ny sakaizako raha manao araka izay nandidiko anareo tsy ho ataoko eo mpanompo intsony ianareo fa ny mpanompo tsy malala izay ataon'ny tompony fa efa nataoko sakaizy ianareo satria izay rehetra reko tamin'ny raiko no nambarako taminareo tsy anareo no nifidy ahy fa izao no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handeha sy amo ary mba areta ny vokatrareo mba omeny ray anareo izay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona na inona dia mpanosoana ary ny mpanompon'Andriamanitra amarana ny vaky teny ny vaky teny fahatelo sady farany dia izay voasoratra ao amin'ny Jaona 2 toko voalohany andininy Jaona 2 andininy voalohany hatramin'ny 1:12 epistily 2 ny soratan'i Jaona andininy voalohany hatramin'ny 1:12 ny soramandry anatra ny amin'ny faharetana amin'ny marina sy ny tsy andraisana amin'ny mpampianatra sandoka izao lo olona mamangy ny tompoko vavy voafidy sy ny zanany izay tiako amin'ny fahamarinana ary tsy izao ihany fa izay rehetra mahalala amin'ny marina koa noho ny fahamarinana izay mitoetra ato anatintsika sady ho ato amintsika mandrakizay ho amintsika ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanaky ny ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana faly indrindra satria misy hitako ny zanako sasany mandeha amin'ny fahamarinana araka ny nandraisantsika didy tamin'ny ray ary mangataka aminao ankehitriny tompoko vavy tsy toy ny manoratra didy vaovao aminao fa ilay nananantsika hatramin'ny voalohany ihany dia aoka hifankaty isika ary izao ny fitiavana dia ny andehanantsika araka ny didiny izany no didy tahaka ny efarenareo hatramin'ny taloha ihany dia ny andehananareo aminy fa maro ny mpamitaka efa lasa any amin'izao tontolo izao
dia ireny tsy manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy. Izy no mpamitaka siankity Kristy, mitandrema ianareo, fandrao mahavery izay namononay tena, fa mba handraisanareo valim-pity tanteraka. Izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra ao amin'ny fampianaran'i Kristy dia tsy manana n'Andriamanitra. Izay mitoetra ao amin'ny fampianarana dia izy no manana ray sy ny zanaka. Raha misy olona makeo aminareo ka tsy mitondra izao fampianarana izao, aza mampiatrano azy na miarahaba azy akory, fa izay miarahaba azy dia miombina amin'ny ratsy ataony. Toamasina ny teny azo ny fanatsika tsirairay avy. Amen. Ampandrosoana tompona andraikitra ao amin'ny Rezionaly andray ny fitenenana manaraka. Manasantsika vaoakan'Andriamanitra ry azo fitoerana vetivety milohany toy izany fandaharam-potoana manaraka. Sabata fa 1/3 volana May taona 2024. Sabata anisany lehibe ary anisany miavaka raha amin'ity taona ity satria dia araka nefa nilazana azy sy fanandaminana dia androany zany no anatanterahana ny fanosorana ireo olona sy ny fanokanana ireo diakona atao anatin'ny Rezionaly Toamasina. Ka dia aty am-piandohana dia ohatrany efa tonga amin'izao fotoa mpanokanana sy mpanosorana izao dia ohatra matsiaro ny asa soratra mpanolotra anankiray izay manao hoe kopadamba eny aparatazana ny ambony mitsinjo manofandrofa tanana ny andoha tanjona ny ety Todina dia tody ety amin'ny farany tokoa tsika rehefa nandalo andro maromaro volana maromaro nandritra n'izay fiofanana izay na ny olona zany na ny diakona tao ny misy ny badika bakelana mihitsy rehefa hoe Pasteur Perraudin mandray ny diakona dia matahotra soatara dia miazakazaka tao nefa nandihy mihitsy rehefa tara ny hafarany nefa dia tonga aty amin'ny fanokanana sy fanosorana ihany tsika androany tsy noho ny herintsika na nitanjaka atsika fa dia teo ny fitantan'Andriamanitra ihany koa dia tsika mbola tehaka mafy visaorantsika n'Andriamanitra ny amin'izay fanampiantsika tanatin'izay fiofanan'izay ary mbola ihany koa mbola nanomezan'ny tombon'andro na ahafahantsika tsirairay avy niona amin'ity sabata lehibe androany ity. Manaraka an'izany dia misy fomba fizakana zay avy aminay akagny magnano hoe mipepeka rindrina tsy magnano ody zany mampiay kara-mpamosavy miseragna tsy magnano mbay lalana mampisalasala kara mpangalatra fa ny tonga tsy miarahaba zanak'anabaviny tsy malala fomba dia ohatrany mba malala fomba ihany le niteraka dia faly miarahaba atsika tsirairay avy tonga somatsara amin'izao fotoana izao ary faly ihany koa manona fiadianan'i Jesosy hitoetra amintsika nio ary mandrakizay. Maro tsika no tafangony eto ao ny solotenan'ny paroasy maro isan'ny karazany mandrafitra ny Rezionaly Toamasina dia aka fotoana kely tsika mba hiarabantsika azy ireo milohan'izany nefa dia raha misy olona voasambany araka mazatra antsika voasambany miara-mbomby mavaka amin'ny Fiangonana Apokalypsy na misy ihany koa vahiny akoatra ny Rezionaly Toamasina tonga miara-mbomby mavaka eto dia manasa-panajana tompoko hitsangana mba hiaraban'ny fiangonana anareo. Raha misy vahiny voasambany miara-mbomby mavaka ao zao misy rahalahy anankiray saranabavy andeha antsika faonao fahofantanana ho azy ireo ao amin'ny ao ampita ao koa mbola misy ary mbola rahantsika mitehaka mafy ho fankasitrantsika azy ireo dia ilay Andriamanitra manakarepasoavana ilay hitondra sy nitarika anareo amin'izao fotoam-bavaka zany Ray Amandreny sy ranabavy isany mbola hitarika sy ombanareo mandrakariva ary hitainy fanahinareo ihany koa mandra-poavin'i Jesosy eny amin'ny raony lanitra manasantsika azo fitoerana. Manaraka izany araka teniko teo hoe maromaro tsika ny eto misy solotena eo anivon'ny fiangonana mandrafitra ny Rezionaly Toamasina raha ny kajikajy dia mahatratra fiangonana 430 eo ny fiangonana mandrafitra ny Rezionaly Toamasina dia tsy mampatahotra ny Ray Amandreny Mpitandrina fa mbola misimisy zany mbola hovangina satria dia fanambo hoe voatety avokoa ny fiangonana rehetrarehetra ka dia asesiko amin'ny paroasy akaiky indrindra zany no arabaina dia rehefa voatonona dia mba minasa mitsangana an'izay solotena paroasy zay tonga eto zay ka ny rehefa nydinihina
ny paroasy akaiky indrindra tao anatin'ny Rezionaly Toamasina dia ny paroasy Andranobola. Manasa ny paroasy Andranobola, manasa atsika hitsangana misy fiangonana 5 mandrafitra an'izay paroasy Andranobola zay ao ny fiangonana Andratabaza, fiangonana Pasimbola, fiangonana Andranovaky, fiangonana Ambalafotaka, fiangonana Ambohipoeno. Dia manasa n'izy ireo hitsangana izay solitena tongeto, manasa ny olona ao anatin'izay paroasy zay koa, zay tarihan'ny filohan'ny paroasy dia ny ray aman-dreny olona le voavy. Le voavy lolo io zany fa tsy le voavy Paulin. Io fa hofatsarana antsika, hofakasitrahantsika azy ireo tonga soa eto amin'ny Foibe mangarano famonjena ray aman-dreny isany Andriamanitra manakare pasoavana ilay fantantanareo ny alavy tany any mbola hitantana anareo koa hiverina dia toto soa ho tsara mandroso ho tsara miverina itsika mianakavy. Manaraka manasa mazotoerana tompoko. Manaraka azy eo ny paroasy mety efa lavidavitra angambany ty paroasy Sambala. Paroasy Sambala misy fiangonana Sambala, fiangonana Ambalakondro. Manasa ny solitena izy ireo misy andeha mbola fahotanantsika ho azy ireo ary mbola rahantsika tehaka mafy voninatr'Andriamanitra. Manasa antsika azo fitoerana. Ao ihany koa ny paroasy Ampitaby. Paroasy Ampitaby zay tarihan'ny ray aman-dreny Loholona Andrendraina Brice Valère. Reo ny loholona ao manasa ny vahoakan'Andriamanitra koa raha misy any amin'ny toerana any. Fanaovako fahatanantsika ho azy ireo ao ampita ao koa mbola misy dia mbola rahantsika tehaka mafy ho voninatr'Andriamanitra. Manasa antsika azo fitoerana. Manaraka paroasy Fitahina. Paroasy Fitahina ary anisany mbola misy fiangonana akaiky indrindrany koa zany fiangonana Satandraza zany ono. Manasa antsika hitsangana zay tarihan'ny filohany dia ray aman-dreny olona Makeliabel. Manasa ny olona rehetrarehetra koa zay ao anatin'izay paroasy zay sy ny vahoakan'Andriamanitra zay tonga eto andeha tsika mbola raisitsika mitehaka mafy izy ireo ho fankasitrahana zao fanotrona zao fotoana izao zany. Mandeha miana lavidavitra hatrany paroasy Ampionana. Paroasy Ampionana zay tarihan'ny ray aman-dreny olona Jean-Michel. Manasa ny fiangonana rehetrarehetra zay avy amin'izay paroasy Ampionana zay misy ny fiangonana Ampionana, fiangonana Fehizoram-Boditsaina, fiangonana Fagagana-Dranomena. Manasa ny olona zay ao anatin'izay fiangonana zay koa dia mbola ho raisitsika mitehaka mafy ihany koa izy ireo ho fankasitrahana fanotrona zao fotoana izao. Manasa antsika azo fitoerana tompoko. Ianavaratra keritsika paroasy Avaratra. Paroasy Avaratra misy fiangonana Bere Fahazavana, fiangonana Simirina Tetezambaro, fiangonana Golfa Folopointy sy ny fiangonana Marofaria. Tarihan'ny filohany dia ray aman-dreny olona Bazin. Dia manasa ny solitena zay avy amin'ireo fiangonana ireo koa dia mbola raisitsika mitehaka mafy hatrany izy ireo ho fankasitrahana fanotrona zao fotoana zao. Mazovo fitoerana tompoko. Ary rehefa manomboka mialavitra paroasy Azonaina. Paroasy Azonaina misy ny fiangonana Kanana Fitiavana, fiangonana Karmela Fandresena, fiangonana Fanivambala Manasy, fiangonana Betesda Ambohijafy zay tarihan'ny filohany dia ny ray aman-dreny olona Rakotomalala. Manasa antsika paroasy Azonaina hitsangana mba ho hitan'ny paroasy namantsika avy any akaiky ireny hoe reto ny paroasy Azonaina. Raisitsika mitehaka mafy izy ireo manasa antsika azo fitoerana. Misy paroasy akaiky Sekadino, paroasy Amboditandro. Na 7 na 8 na 7 na 8 na 7 na 10 teo zay mahay tsy misy mavita ny solony. Manasa ny paroasy Amboditandro zay tarihan'ny ray aman-dreny olona Solo Noël sy ny délégation tareny aleo any ampita angamba ny lazako an'ity fa tsy hoe any ivelany. Any ampita ny ray aman-dreny zareo koa ohatra ny avy ampita-ndrano zay dia ao amin'ny ilany ampita eo zany ray aman-dreny Solo Noël. Misy solitena izy ireo koa nefa atao anatiny ato andeha tsika mbola hitehaka mafy ho fandraisana azy ireo. Zay angamba ny akaiky fa ny farany lavitra indrindra dia ny paroasy Fanantenana.
satria dia tia lavitra be tia fohy be mangarano ty tsika manao an'izao Rezionaly zao a manasa ny fiangonana mandrafitra an'izay paroasy fanantenana zay a mba hitsangana ao ny fiangonana mangarano famonjena zay misy atsika zao a ny fiangonana Betlehema Finoana, fiangonana Dépôt, fiangonana Tendrombohitra Oliva, fiangonana Philadelphia Mandroso. Reo izy reo a andeha mbola hiteka mafy a raha antsika teka mafy hatrany a mba ho fandraisantsika azy ireo a dia manasa antsika azo fitoerana ireo zany tsika paroasy ray ny paroasy ny fiangonana misy ny solotena misy mandrafitra an'izay fiangonana anatin'ny Rezionaly zay a dia tsy adinany koa miarahaba manokana andreto ray amandreny reto a ao ny reto ray amandreny doyen reto a maromaro mirahalahy izy eo a miarahaba manokana koa ny ray amandreny fitopolo satria dia mahazatra antsika eto ohatra ny fitopolo indrony eto a fa efa miampy ray izy eto ohatra ny fitopolo intelo zany androany a dia zany mahatonga hoe tsy maintsy zaraina ny plasin'ny olona hoe misy avy ety dia misy avy ariva tsy lasa feno le toerana eto aloha eto miarahaba manokana nareo ray amandreny isany a itompony omba nareo mandrakariva mba ahafahanareo mbola manohitra ny asa zay niantsony anareo zay miarahaba manokana koa andreto ray amandreny l'olona namany reto a ao koa ny ireo tompona andraiky Kristy tsokajany ireo filohampiangonana ireo filohan'ny paroasy a ireo filohana sampana maro isan-karazany a ao ny birao mpandrindrany loholona ary tsy adinony koa ireo birao mpiara-miasa anatin'izay Rezionaly birao Rezionaly Toamasina zay a dia mbola atambatritsika mitehaka mafy a ny fiarabantsika andreo ray amandreny ireo manaraka zany dia manambahiny manokana antsika androany a maromaro ireo pasteur zay nasaina anotrona zao fotoana zao a fa maro ihany koa no nametraka ny fialantsiny ao ny amin'ny noho ny andraikitra dia tsy afaka ihany koa ny anatin'ny tsy fahasalamana dia ny ray amandrentsika ray amandreny Ramarson Philippe pasteur ny Bricaville no manotrona antsika eto a raisitsika mitehaka mafy izy a ary ohatra ny hitako amin'ny zalampanao dôme zay ohatra ny double fotsy androany ny fotsy amin'ny ilany ny fotsy amin'ny ilany mankasitraka ray amandreny amin'ny fanotronana ny tompony hoe ombanao mandrakariva ary anafahiranao a ombanao sy ny ankonanao anatin'izay asa fanompoana amin'ny fitandremana ny fiangonana zay a ary dia ny tompony koa omba mandrakariva ny Rezionaly zay tantananao a mba hiseho ny voninahitry'Andriamanitra farany tsy atao faraplaza nefa ny lehibe indrindra ary tsy sanatria tao ambany maso tsy hita karavatakorona zany hony ny ray amandrenitsika zay miay an'izao Rezionaly Toamasina zao a dia tsy iza zany fa ny ray amandreny pasteur Rakotomalala Perraudin manasanao hitsangana ray amandreny a raisitsika mitehaka mafy be izy ireo a manasa ny madama ihany koa sy ny ankonany hitsangana dia raha mety ray amandreny aleo arosy kely satria dia mety maromaro ny avy any ampitabi sy ny tariny ihany mety tsy mbola nahita fa mety feo fotsiny eno asany hoe arakaraka le fahenony an'le feony ve le sary hita eto androany hoe tena tia marina ve le pasteur Perraudin mety misy maro voasambany androany vao mahita raha rysoa mandrakariva raha amandreny tompony hoe ombanao sy ny ankonanao a anatin'izao fitantanan'izao Rezionaly Toamasina zao a izay ny ela izay ny foy a dia efa eo moa zany io ny fijorony a ohatra ny ahoana indray ny feony a omendranao avy hatrany ny fanohizana ny fandaharam-potoana manaraka ray amandreny a manasa antsika fiangonana tonga dia hitsangana ihany koa satria dia hivavaka ho an'izao fanatitra zao itsika hivavaka ihany koa any amin'ny ten'Andriamanitra. Iaraka hitsangantsika hivavaka sy hisaotra an'Andriamanitra ny amin'izao fanatitra izao. Let us stand and let us pray. Jehovah-Andriamanitra ray ao. Our Father God. Reto ny fiangonana tonga amin'izao sabata lehibe izao. So we are all gathered here, the church members. Mitondra ny fanatitra araka ny baikonao. Bring you an offering as you've ordered us. Fa ianao Andriamanitra dia Andriamanitra masina. You are a holy God. Andriamanitra be famindram-poso fitahina. Your forgiveness. Nafahana nitondra ny vola aman-karena.
So that we brought you the offering hoentinay mampandroso ny fiangonana. to make your work progress. Koa dia raisy tompo mba hoe mikamanitra amin'izay fiandriananao zao fanatitra tolotro ny fiangonana izao. Please receive our offering as aroma in your throne, Mba hitahinao ny fiangonanao. so that you may bless the Ka dia people. matoky someny zay Jehova. So we hope, Jesus, Zay mamboly avokatra, so those whose plant will grow up, zay miompy tombo, those whose feeds have collect more, zay miasa dia hita fitia aloha mpampiasa azy. those whose working will grow up and have dignity in the boss, Zay miasa fanjakana dia hisonitra voninahitra. those whose working in the state and government will be honored. Ary ny mpianatra dia ho afa-panadinana. The student will pass the exam. Ny maniry zaza dia azo zaza. Those who wants a baby, you'll get it. Raha misy taminay tsy nanana Jehova, If we don't have today, God, dia omenao izy amin'ny fotoana manaraka. you'll give it in the next time. Dia isoranay ny anaranao masina Jehova noho izany. So we praise your name, Jesus. Mangataka izay Jehova tompony maro mba hitahinao ihany koa ny teny zay nivakena. We beg also your name, God, to bless the preaching that we've written. Dia mitenena Jehova tompony maro fa voninkainy zanakao. So tell your word, God, we are ready to listen to you. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompon'ilay maty amin'ny herinandro velona mandrakizay. By the name of Jesus, who's died behalf of weak and erased forever and ever. Hallelujah. Amen. Amen. Manasa antsika azo toerana amin'ny anaran'i Jesosy. Please let us be seated by the name of Christ. Voalohany dia miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. My first word is greeting all of us by the name of Jesus. Na dia efa vitan'ny sekretera général Rezionaly teo aza ny fiarabanantsika avy any ambanivolo sy ny eto an-toerana. Even the General Secretary did it already for those who's from the countryside in this place. Dia hoy ny fiteny malagasy hoe, as the proverbs say, mamery ny indroa manana ny antitra. Reaping twice got more. Hallelujah. Hallelujah. Dia fiarabian'ny apôstôly zay efa nivakina tamin'ny tenin'Andriamanitra teo. So the greetings from the apostle as written and read from the speech. Ao John faharoa. At 2 John. John faharoa andininy fahatelo. 2 John chapter 3. No iarabako atsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. So I'm telling my greeting to all of us. Ho amintsika ny fahasoavana. The peace of God will be always with us. Sy ny famindrapo ary ny fiadanana. And the forgiveness and the peace. Avy amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy tompontsika. From God and our holy God in the heaven. Zanaky ny ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. The son of Zanaky ny ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. The Son of God in the righteousness and the love. Amen. Amen. Izay ny fiarabako atsika rehetra satria tsy dia afaka mivalapatra loatra ampitsangana fa efa nitsangantsika teo. So these are my greetings to all of us because we were standing a lot today. Ka dia mino fa tafapaka amintsika indrindra itsika avy any ambany volo rehetra tsy akanavaka ny fiarabana. So I hope that you will receive all that's greeting for those who's come the countryside also. Umariky ny fifaliana ety Toamasina. So as our welcoming you here in Toamasina, dia itehaka mafy izay ho fandraisana ianareo avy any ambany volona rehetra. We'll clap our hands to welcome you from the countryside. We wave also our hands to show you our welcome. And we will shoot. Hallelujah. Hallelujah. Zay ny fandraisany vahoakan'ny Toamasina nareo satria tonga maro ianareo dia faly zay. So these are our gratitude to you because you were gathered a lot today. Ny faharoa manarakaraka an'izany dia the second thing is
Miaraba ihany koa ny Jo. Greetings also, Pastor. Ju. Tonga manampy amin'ny pasteur satria helping pastor because fanokanana lolona sy diakona ity. This anointing diakon and elder is. Dia mandeha mivantana amin'ny tambazotra serasera manerana an'izao tontolo izao. Is followed by the international life and all around the world. Ka dia faly pasteur sy ny Rezionaly manana zanaka afaka mitondra teny vahiny sy mapita ny filazany tsara indrindra ny vahoaka namantsika manerana ny nosy. Raisika mitiaka mafy ihany koa Joa ao anatin'izany sady ka mafy manao hoe. So pastor and the committee is happy to welcome you myself to interpret at this big ceremony. Faly Jo, fandray tanana. Yes, thank you, Pastor. Greetings also. Ani vodiena tsy mangalo. So the big message, we don't tell it first. Satria manaraka izao FOTOAM-BAVAKA izao ihany koa ny foibe nasionaly fitondram-piangonana avy any amin'ny foibe nasionaly. Because our head office also is joining us and following us by live. Zay tarihan'ny Pasteur Mayol. Leading by Pastor Mayo. Dia faly koa itsika vahoaka ny Toamasina manaraka miarahaba sy mirary soa an'izay ny Ray Amandrenyntsika lehibe ao amin'ny fitondram-piangonana foibe nasionaly rehetra zay tarihan'ny Ray Amandreny Pasteur Mayol mivady. So we are all happy to greet and pass our greeting to the head office leading by Pastor Mayol and his wife. Ka dia itiaka mafitsika. So we clap our hands. Markiny fitiavatsika sy fankatoavatsika zany Ray Amandreny to show our love, Maneran-tany zany. To show our love to our leaders, Pastor Mayol Ary ireo mpiara-miasa aminy and his committees. Tsy adinontsika koa ireo namantsika zay manaraka izao FOTOAM-BAVAKA izao any ampitan-dranomasina rehetra. We don't forget also our guests who's following us by live in the other country now. Sy manerana ny Madagasikara. And all around Madagascar. Izay ny lava zay ny foya. So long so far. Fa dia andeotsika hiditra amin'ny soratra masina. Let's get into this preaching. Ety ampiandohana alohan'ny tena iresantsika ny soratra masina. In the first time, before we're going to tell the word of God, dia mafaly an'ny Pasteur Perraudin mivady zay mitondra ny Fiangonana sy ny Rezionaly Toamasina. Pastor Perraudin and his wife is holy. Ny miaraba ny loholona rehetra, ny Ray Amandreny loholona rehetra sy ny diakona rehetra eto amin'ny Rezionaly Toamasina. Yeah, he's happy to greet the diacons and all the elders in regional of Toamasina. Ny efatranainy navita ny manda tamin'ny telo taona lasa iny. The older was a complete his manda last 3 years. Dia arabaina navita tsaka sy andavany ny manda nandritra zay tolo taona lasa zay. We congrats also because he has complete his 3 years of working. Omarika ny fitiavanay anareo satria ny azakazaka ianareo ny tompo no narahanareo. To show you our gratitude because you are running with God. We will clap our hands to show you gratitude. The big job and the big leading that you've done. Even though we will anoint the diakon, the new diakon and the new elder, dia faly koa ny Pasteur Rakotomalala Perraudin zay solitenan'ny foibe nasionaly mandray atsika satria nahazo mpiara-miasa vaovao ny Rezionaly Toamasina. Pastor Perraudin and his committee is happy to welcome because we've got another team in Toamasina. Noho izany iteka mafy be zahay. So we clap our hands to welcome the new diakon and the new elders. So these are all the greetings. So thank you for your attention. The pericope is a little bit changed today. Because
andro manokana. It's a special day. Andro manokana ho an'ny olona sy ny diakona. It's a special day for the elders and the Eto deacons amin'ny Rezionaly Toamasina androany. at the regional of Toamasina today. De mena loha hevitra hoe So the head title is voafidin'Andriamanitra ho mpiara-miasa aminy ianao. You've chosen by God to his servant. Raha izay loha hevitra zay no jerena. So from this head title, de ny fanontaniana mipetraka manao hoe the first question is, inona moa no tanjon'Andriamanitra what is God's aim amin'ny antony fidianany ny loholona sy ny diakona? for choosing the elders and the deacons? Zavatra roa fohifohy no ambarako. I'm going to tell you two things. Ny voalohany dia mampandroso ny fiangonana eto amin'izao tontolo zao. The first is that make the progression of a church on the earth. Ary ny faharoa de hitondra zany fiangonana zany ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Then the second part is to lead the church into the heaven. Izay ny antony ny fidianan'Andriamanitra ireo loholona sy diakona ireo. So that's why God has chosen the elders and the deacons. Ny tokony hipetraka ao anatin'ny sain'ny fiangonana zany de izao. So you should get it on your mind. Raha vao mahita loholona sy diakona eo amin'ny fiangonana na amin'ny vondrom-bavaka. If you see a deacons or elder in the cellule na ety amin'ny altara or in the altar, de zao ny tokony hipetraka ao anatin'ny saina sy ny fo. you should remind in your mind and in your heart. Io loholona sy diakona sy pasteur io no hitantana ahy ho any amin'ny fiainana mandrakizay. These elders and deacons and pastor will lead you into the heaven. De tokony atoky ah. So you should have trust. Fa ho mpandova fiainana hatramin'izao ko mandrakizay. You will rejoice the eternal life from now and ever. Te ilaza aminao zany tompo androany. So God wants to tell you today, satria misy pasteur loholona diakona ety aloha ety. because there is a pastor, an elder and the deacon near you and in front here. De tokony ilaza amin'io akaikinao ianao fa efa manana fiainana mandrakizay isika rahavavy isika rahalahy. Raiso tanana ny eo akaikinao. You should tell your guests that we have an eternal life. Then please hold your hand each other. Sady mitsikitsiky tsara. And by smiling. Sotra betsaka itehaka mafy sika voninahitr'Andriamanitra. Thanks for all. Let us clap your hands for God. Zay olom-bo fidin'Andriamanitra zay nefa dia ara-baiboly zay. The co-worker of God is according to the scripture. Ahoana ny ilazain'ny Exodus toko fahavalo-ambin'ny folo azy? What said Exodus chapter 18? Andininy fafito ambin'ny folo avy hatrany no resitsika. Chapter 17. Zao ny lazain'ny soratra masina. So this is what the scriptures say. Exodus toko fahavalo-ambin'ny folo ny andininy fafito ambin'ny folo. Exodus 18 verse 17. Right? Andininy fafito ambin'ny folo. Verse 17. Amin'ny anaran'i Jesosy. By the name of Jesus. Ary ho indra foza Mosesy taminy. Moses' father-in-law replied, Tsara zao zavatra ataonao izao. what are you doing is not good. Samy reraka mihitsy na ianao na ny olona miaraka aminao izao. You and these people who come to you will wear yourselves out. Fa mavesatra aminao loatra izao zavatra izao ka tsy ho zakanao irery. The work is too heavy. The work is too heavy for you. You can't handle it alone. Ary ankehitriny dia manekeny teniky fahanoro hevitra anao aho. Listen now to me and I will give you some advice. Ka dia Andriamanitra ne ombanao. And may God with you. Aoka ianao alalan'ny olona amin'Andriamanitra. You must be the people's representative before God and bring their dispute to Him. Mba itondranao ny teniny amin'Andriamanitra. And bring their dispute to Him. Ary ampianatra azy ny didy sy ny lalàna ianao sy ampahalala azy ny lalàna izay
mety alehany sy ny asa zay mety ataony. Teach them his decrees and introduce and show them the way they are to live and how they are to behave. Raha zay resaky zay no jerena. So according to this scripture, dia manana mpanolotsaina ny olom-bofidy. So we have an advisor. Manana mpanolotsaina ny olom-bofidy. We have an advisor. Ohatra ny olom-bofidy izay hitantsika andavanandro eny amin'ny fiarahamonina ihany. As the leader you used to see in the daily life. Ohatra zany eny amin'ny commune misy mpanolotsaina. For example, in the town hall there is an advisor. Any amin'ny sekoly misy mpanolotsaina frama. At school there is an advisor from. Any amin'ny solom-bavam-bahoaka misy assistant parlementaire. The deputy also there is a parliamentary assistant. Any amin'ny présidence misy mpanolotsaina. At the president there is an advisor. Inona ny antony? So what's the reason? Mba atratrarana ilay tanjona sy ny zavatra tiana hokendrena. To achieve the aim and achieve the goal. Tahaka izany koa ny fiangonan'Andriamanitra. The same way the church also is the same. Ny antony nanoloran'ny rafoza Mosesy saina ny Mosesy. The reason why the mothers-in-law advise him. Ny tanjona lehibe. The big aim is dia niatongavan'ny zanak'Israely any amin'ny tany Kanana. To bring the Israelites to Canaan. Dia tsy maintsy nandray izany Mosesy. So Moses accept the advice. Satria ny antony. Because raha izy rery no hitondra sy hanao zao asa rehetrarehetra izao. If it is led by himself and working alone, dia marina ny tenin'ny rafozany fa ho reraka eo ianao ry Mosesy. His mother-in-law is true because he will be distressed. And your family will suffer. Satria lozanao hijery ny fiangonana. Because you look after the church, Fa tsy hamelim-bady aman-janaka ianao. but not taking care of your family. Lozanao hitsara ny fiangonana. You will spend a time for the church. Ka tsy ho lehibe anao koa ireo zazy ireo. So you couldn't grow up your children. Lozanao tsy ho lehibe anao ireo zazy ireo, dia ho faty mihitsy ianao. Maybe yourself gotta die. Ary ny fiangonana tsy ho tonga any amin'ny tany Kanana. And the church won't ever come to Canaan. Dia harary ianao. So you'll get sick. Zay mahatonga ny rafoza Mosesy zany ny teny hoe ho reraka mihitsy ianao raha izao no ataonao. Ataonao ahoana ny fitsaranyzao olona betsaka zao. So that's the reason why Moses' father-in-law gave him advice, because he has a lot of stuff to Dia tsy complete. maintsy nandray tolotsaina Mosesy. Fa zao ihany ozy izy ny ataonao. So Moses accept that advice. Then Ny ataonao dia is what you should do is ianao no alalan'ny olona amin'Andriamanitra. you will lead the people to know God, Ary Andriamanitra amin'ny olona. and God will be with the people. Inona moa ny dikan'izany? So what that mean? Mosesy miakatra ny tendrombohitra. When Moses come to the mountain, Dia mitondra ny tenin'i Jehova makeo amin'ny zanak'Israely. he bring God's message to the Israelites. Ary rehefa mitaraina ny vahoaka ny amin'ny lalana sarotra sy ny fiainana ety ambany masoandro. So when the people is claiming for the hard life, Dia Mosesy keo no mivavaka ho an'ny olona. and Moses pray for the people Sady manatitra izany amin'Andriamanitra. and bring it to God. Zay zany tokony ho asan'ny Mosesy. So that should Moses do. Ny asan'ny Mosesy faharoa dia ity. The second part of his job, Mampianatra ny olona lalàna sy ny didy sy ny fitsipika. to teach everyone the laws and the discipline. Satria ny olona rehetra araka ny fomba ny eo amin'ny tany amamonina. Because as the nation and the daily life Dia at that place, tsy hainy manavaka ny fomba n'Andriamaniny sy ny fomba n'Andriamanitra zay nitondra azy ny voaka tany amin'ny tany Egypte. they even don't know the difference between God's attitude and the other gods on the land that he's living with. Noho izany dia tsy maintsy mampianatra Mosesy So Moses must teach reo fomba n'Andriamanitra rehetra sy zavatra tian'Andriamanitra ataony zanak'Israely. is what God's used to do and what God wants to do for the Israelites. Ary ny asa fa toron'Andriamanitra natorona ny rafoza Mosesy an'ny Mosesy dia ny hoe ny ady lehibe ihany. And what
the father-in-laws of Moses advised him is about the big war. No tokony ho tsarainao. You should judge and put in justice. Fa ny ady madinidinika but the dia small, tokony tsy ianao no hanao izany. but the smallest problem you shouldn't know. You shouldn't solve it by yourself. Tokony ireo ihany no ataonao. Just only this you should do. Fa reo aza tsy ho vitanao. Even this you couldn't complete it. Dia rehefa dinihan'ny Mosesy zany zavatra zany, jereny tokoa te tena ho marina. When Moses thought about it, he was convinced that it's really true. Dia inona moa sary asehon'izany ry fiangonana? So what's the picture of that shown? Sary asehon'izany dia sahala amin'izao. The picture is like this. Ny rafoza Mosesy dia mpanolo-tsaina Mosesy dia mitovy amin'ny foibe nasionaly. Moses' father-in-law is an advisor, as the same way of our head office. Tsy ny foibe nasionaly tsony. And na ny pasteur Mayol itsony. It's not only the head office or only Pastor Mayol mandeha mitondra ny fiangonana any amin'ny district sy ny faritany. Who's leading the church to the district and all the nation. Fa zay tena asa lehibe sy goavana eto ambonin'ny tany, maneran-tany sy amin'ny firenena. But the biggest job should do on the earth and on the nation. Mahakasika ny fandrindram-piangonana. About leading church. No andraikitra ny Ray Amandreny Pasteur Mayol sy ireo brofoibe reo. Is what Pastor Mayol and his committee should accomplish. Ny andraikitra ny brofoibe ihany koa dia mikarakara ny rafitra sy ny fomba hitaizana ny fiangonana maneran'ny Madagasikara sy maneran-tany. The head of his task also is making a correct structure by making a great plan to lead the church all around the nation. Hoe inona daholo ny zavatra tokony ataon'ny fiangonana maneran-tany. So what must all the church on the earth should do? Lalàna ara-baiboly sy ny fitsipika ara-baiboly. The Bible's law zay lazaina hoe doctrine. Said as a doctrine. Dia ny foibe nasionaly no mandamina an'ireny. So our head office make plan to fix it. Hitovy ny fomba ny fiangonana rehetra maneran-tany. So that our ways of praying it would be the same. Ohatran'izao ataontsika zao. As we do here. Ny vehivavy rehetra misaron-doha manome voninahitra an'Andriamanitra. All the women cover the hair and praise God. Ny lehilahy rehetra manao fotsy ambony dia manga ambany. All the men white up and blue down. Ny olona rehetra dia zioga manga sy akanjo fotsy. The elders with blue jug and white clothes. Ny pasteur atsika eto sy ny pasteur any Brickaville dia zioga fotsy. Our pastor here and Brickaville's pastor with white jug. Dia ireny zavatra reny ny volavolainy foibe nasionaly. So these things are planned by our head office. Na ny fandaminana ny liturgie zay ataontsika ohatran'ny maraina teo iny. In meantime, our liturgy today in the morning. Na ny fomba hitaizana sy ampianarina fampiofanana ireo diakona sy loholona anao ny asan'Andriamanitra ireo. As the same way, the way that we teach the elders and the deacons to make progress and accomplish the job in church. Dia ireny fampiofanana natao azy nandritra ny telo volana ireny dia ny foibe nasionaly zay tarihan'ny pasteur Mayol no nanome baiko sy nanome ny zavatra natao tao anatin'ireny fiofanana loholona sy diakona ireny. All these trainings are from our head office and Pastor Mayol, who himself give all the lessons and structure to this training. Kana dia manatateraka an'izay aza dia tsy mora. When we complete it, it's not easy. Satria efa betsaka sika manerana ny nosy, efa betsaka sika maneran-tany dia tsy mipetraka. Because we are all 1,000 on the Ray Amandrenitsika zay mitondra antsika mandinika. So he didn't have the time to sit and think to make the church progress. Izay ny anjaran'zareo fa dia manolo-tsaina atsika aty amin'ny district. So these are them aty amin'ny faritany. And for us also we should advise them. Aty amin'ny fiangonana. In the church here. Aty amin'ny paroisse. In paroisse here. Aty amin'ny vondro-bavaka. In the cellars here. Reny zany dia tolo-tsaina zay noraisitsika avy any amin'ny foibe national daholo. All these are an advice from our head office. Mba ahafahantsika mampandroso zao asan'Andriamanitra zao. So that we make God's work in progress. Inona nataon'ny rafoza Mosesy zay tandindony rafoza Mosesy mpanolo-tsaina zany no
tolotsaina avy aminy zany a isan'ny zavatra zany. Zavatra anankiray faharoa dia ity. The second thing is, rehefa fantatra fa izay ny anjaran'ny Mosesy, if you've known that that is the task of zay ny Moses, anjaran'ny rafoza Mosesy, that is Moses' father-in-law task, dia ny fanontaniana mipetraka hoe misy fepetra takina ary ve? the question is there a condition ny amin'ireo olom-boafidin'Andriamanitra ireo to choose for these workers of God? Sa zay rehetra te hanao olona sy diakona? Or it is just for those people who want to be an elder and they can do it? So Moses' father-in-law said, not only everyone who wants to do it can, but these are the conditions so they can do it. So as the scriptures say, verse 11, manana toetra manokana teo amin'ny fiainany. Dia hoy soratra masina. As the scriptures say, chapter verse 11, mizaha eo amin'ny olona rehetra izay lehilahy mahay sy matahotra an'Andriamanitra dia lehilahy marina izay tsy tia kolikoly ka manendrepy feharivo sy fehizato ary fehidimapolo ary fehifolo ifehy azy. now I know that the Lord is chapter 21, sorry. But select capable men from all the people, men who fear God, trustworthy, men who hate dishonest gain, and appoint them as official over thousands, hundreds, fifteens, and tens. Zany ny fepetra takina am'le olom-boafidy hanao le asan'ilay hanao ny asa Mosesy any am'le faritra rehetrarehetra. So these are the conditions sy hanampy azy am'le zavatra sarotra mba hatongavany fiangonana to help Moses to accomplish this job and help him to accomplish the aim to bring Israel to Canaan. Misy toetra takinao, inona daholo ireo toetra takinareo? What are the conditions? Ireo toetra takinareo dia ozy mizaha eo amin'ny olona rehetra izay lehilahy mahay. But select capable men from all the people. Zay zany zavatra anankiray voalohany. So that is Reo the olona sy first diakona big ireo condition. These elders and diacons dia olona mahay reo. are a skilled people. Mahay maninona moa zany? What they can do, dia ny hoe mahay mamaky teny aloha voalohany indrindra. they can read first of Olona all. aloha dia tsy maintsy mahay mamaky teny. Elder must read and know to read. Olona zay hitondra ny fiangonana koa dia olona manatsaina. Elders also must be skilled, mahay baiboly, knows the scripture of God, ary manana fahaizana manokana have a personal skill ny mahakasika ny fitondram-piangonana about the leadership in church. ohatra hoe olona dia tsy maintsy mahay mivavaka. For example, the elder must know how to pray. Olona dia mahay hira fiderana. The elder must sing song for God. Olona dia tsy maintsy mahay manetana. The elder must lead the program. Be dia be zany ny fepetra-takina amin'ny olona zay vao tonga olona anankiray. There is a lot of conditions that we need to Zay select. zany fepetra anankiray ka hividianana ireo olona zay anampy Mosesy hitaizany fiangonana sy hitondra azy ho any an-danitra. These are the conditions that we need to see from the people who helped Moses to lead the church in the heavens. Zavatra anankiray zay. Fa hoy koa izy hoe matahotra an'Andriamanitra. One more thing, have fear God. Anisan'ny zavatra anankiray ka takin'Andriamanitra ihany koa ary takin'ny fiarahamonina ary nasain'ny rafoza Mosesy jerena eo amin'ny fiangonana. This is the first and the big condition God wants, and the committee and the social life wants to Moses to lead the church,
The people who's helping you, ny olona anampy anao dia zao tsy maintsy olona matahotra an'Andriamanitra. it must be the people who have fear of God. Fanontaniana mipetraka dia ny hoe manao ahoana moa zany olona matahotra an'Andriamanitra zany? So how is that people have fear of God? Dia mazava loatra It's really fa clear. olona makatony tenin'Andriamanitra. The people who accept the scripture Olona of mitandrina God. didin'Andriamanitra. The people have faith in the law of God. Zay zany ny atao hoe olona matahotra an'Andriamanitra. So that is the people who have faith in God. Inona daholo moa ireo didin'Andriamanitra ireo? So what are the law? What are God's laws? Aza manana andriamanitra hafa fa izao ihany. Do not have any other God except me. Dikan'izay ny olona sy ny diakona dia tsy olona mandeha amin'ny maso tsony. So that's the reason why the elders and deacons should have faith Na in God. makafy fanompoatsampy itsony. Or pray with another God. Na hoe rehefa misy marary dia lasa mbola manontany any dadarabe. Or if they get sick and go to Dadarabe. Fa tena manana Andriamanitra tokana dia tsy iza fa Jehovah Andriamanitra ao ambony ao. But have his own God who is the holy God in the heaven. Anisany anankiray zay. That is the big condition. Ny olona fidin'Andriamanitra ny olona sy ny diakona dia anisan'ny olona ihany koa manaja ray aman-dreny. God's workers also is a people who show gratitude to the parents. Satria izy dia ampianatra ny olona hanaja ray aman-dreny. Because himself gonna teach the people to Ampianatra zanaka ny fiangonana hanaja ray aman-dreny. to teach the church to accept and respect the parents. Ka ataony ahoana moa no ampianatra ny fiangonana sy hitondra ny fiangonana hanaja ray aman-dreny nefa izy aza tsy manaja ray aman-dreny? So how can he teach and lead the church if himself couldn't respect and show respect to the parents? Fa rehefa manaja ray aman-dreny izy, but when he respect his father, his parents, dia moramora kokoa aminy mampianatra ny fiangonana hanaja ray aman-dreny. it's easier for him to teach the church to respect the parents. Anisany zavatra anankiray ihany koa. And one more thing, the elders and the deacons, dia anisan'ny olona matahotra an'Andriamanitra ka tsy mijangajanga mihitsy. should have faith and go without temptation. Satria zavatra halan'Andriamanitra zany. Because God hated. Zay mahatonga soratra masina hoe ny olona mafidin'Andriamanitra na diakona na loholona dia manambady maro. So that's the reason why God's worker and the people who God have chosen should have only one wife. Manambady tokana. Only one wife. Dikan'izay tsy afaka mandeha amina vehivavy roa na telo na maro. So he can't have 2 or 3 women. Na loholona na diakona. Even elder and the deacons. Zay no toetra tokony ananan'ny loholona sy ny diakona. Zay anampy amin'ny Mosesy hitondra ny vahoaka an'Andriamanitra ho any amin'ny tany Kanana. So that is the mind that the people who's helping Moses to bring the people in Canaan. Dikan'izay reo loholona sy diakona hitantsika sy hitsangany eto rehefa aveo reo. So in meantime, the elder and the deacon who stand here today, anankiray. they only have one wife. Farambetsaka anankiray. No more than one wife. Na izy tsy manana fa mipetraka ho manano tena. Maybe he doesn't, but he's just single. Inona ny hevitry ny tena hoe manano tena? What does that mean to be single? Manano amin'ny tenany raiky izy. Huh? He made himself. He make things himself. Iza mba nanovany eo? So manano tena izy. He's single. Zay zany ny any ataony ahoana raha ohatra ka manana vady roa na maro izy. How can he be if he got 2 or more wives? Nefa izy tsy maintsy ampianatra amin'ny fiangonana ho any amin'ny tany Kanana manao hoe aza mijangajana fa mijangajangany dia manambady roa na maro nefa izy manambady roa na maro. But himself must teach and tell the people of Israel to be faithful and to go to Canaan. Fa tsy maintsy manome modely izy manambady tokana. He should show the example, the good example. Have one wife. Ary manaja niny vadiny tokana iny izy. And show respect to his only one wife. Ao koa toetra ao anaty zay matahotra an'Andriamanitra zay ihany. And more again about this fearing God. Reo olo mba fidin'Andriamanitra nampy amin'ny Mosesy hitondra ny vahoaka any amin'ny tany Kanana ireo. These people who's been selected to bring the Israelites to Canaan. Dia zao hoe reo dia tsy mangalatra zany mihitsy reo. They do not steal. Bita be.
ny olona te hitondra fiangonana fa zao hoe mbola malemy. More and more people want to be a leader in church, but they are still not strong enough. Zay nge tsy mamankitra antsony pasteur fa allo zay mba anao loholona na anao diakona e. So we want to be an elder pastor and we want to be a deacon. Zay ne pasteur efa tsy miteny ratsy tsony fa allo zay anao loholona sy diakona e. We don't say a rubbish thing, pastor, but we want to be an elder and a deacon. Zay ne efa tsy mangary posy tsony e. Ary tsy mangalatra tobila na We're not stealing anymore, even a car or even in the market. Fa be da be ny olona ao anatin'ny fiangonana satria ny fiangonana tsy tonga hiatsony marina fa ampanota ibebaka. So more and more people in the church, as the church. Dia betsaka amin'ny fiangonana sy zanak'Israely mbola mangalatra kely any ambadimbadika any. So more and more people in the church still stealing in the other part. Misy ny tanora ohatra hoe mbola mangalam-pinana. The younger man still steal the foods. So that's the reason why we couldn't select him as an elder and a deacon. The bigger wants to look back again. He seems like looking straight, but he's looking at the left. So that means that they still have them weakness. But the elder never steal. The deacon never steal. But once they do that, it means that they don't have fear of God. It's not really worthy to be God's worker and never come to Canaan. So how can he be? How can he lead? How can he lead the church to come to Canaan? Even himself steal the time of God. There is a time for God. People steal it. We should go and pray to the cell in the evening. So a lot of Christians never come to attend the cell, but spending time to watch TV. Even if he's going to pray or not, he doesn't care it. When we announced that we're gonna go and visit our guest in the hospital, but he's never come. Some of the church member is still lying by saying, I'm not here in Tamatla, but now I'm in Brickaville. But the reason is just only lazy to go and work for God. So the people who have fear in God never say lie. So that's the reason why we thank God, because we have a faithful elders and deacons here. And they will show us that they will wave their hands to show that they will ready to be God's servant. Let's clap your hands. Hallelujah. Hallelujah. So that is having fear in God. So if they do that, they are not having fear in God because they are still lying. It is really forbidden for an elder to steal, for a deacon to steal. There is a little thing that they're still stealing. Maybe they're still lying on his wife. Maybe he's working in the other side. His family is orphan.
milaza izy fa tsy manam-bola mihitsy. He said that he doesn't have money Dia tsy tonga izy manao fanatitra. and he didn't come to bring the offering to God. Nefa tonga any amin'ny bazary kely any izy manao goûter amina 10,000. But once he got at the market, he's grabbing a lot of snacks, 10,000, 55,000, a big bread, and he's getting fat. Tonga ato izy ronjato sy arizato ny ataony fanatitra ato. Mandainga ve izy tsy But mandainga? only if he's getting here just only 2,000, the offering that you give to God. Dia misy moa ny olona hoe tena mba olombelona ihany ka mba mety anao na pastera fa mba hihinana kely rehefa eny an-dalana. Some people say that we are human, Pastor. We are looking like hungry, so that's the reason why we are eating and drinking. Fa ny toetrany olona sy ny diakona dia zao. Tsy mahazo mandaingana amin'ny olombelona. Fiarahamonina ao an-tokantrano. But the deacons and elders' mind must be true and must be faithful. Tsy mahazo mandainga amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Never say lie to church community. Na president fiangonana ianao. Even if you're a president of the church, na mpanolotsaina ny fiangonana ianao. Even if you're an advisor of the na church, mpitambola ny fiangonana ianao. even if you're a treasury of the na church, mpitambola ny vondrom-bavaka ianao. even if you keep money for the selling, na sekretera ny fiangonana a ianao. secretary of a church, dia tsy mahazo mandainga Never satria say Andriamanitra efa lie. niantso ny fidy anao. Because God has chosen you. Tsy ny fiangonana rehetra nataon'Andriamanitra an'izany. And all the church members. Fa nijery olon'Andriamanitra dia ireo miakanjo fotsy sy ireo miakanjo manga reo ihany no fidian'Andriamanitra mbola anao an'izany. It's not all the church members, but God has been selected. Fa raha vao manao Those mihoatra people who's an'izany. wearing a white and blue Fa raha clothes. vao manao mihoatra an'izany diakona sy ololona. But if the deacons Dia and tsy the matahotra elders make n'Andriamanitra more izy. than that, they don't show fear Na to izay God. pastera mbola manao an'izany, tsy matahotra n'Andriamanitra koa izay. Even myself, Pastor, No, do izany. this. We are not really worthy to call God. Noho izany, so tokony ho falitsika fiangonana hafa manana pastera olona sy diakona matahotra n'Andriamanitra eto We Toamasina. should be happy because Leo we voninahitra have mitehaka a mafy faithful Andriamanitra. leaders, deacons and pastor in Toamasina. Zavatra toetra anankiray resahany ao koa dia zao. The other condition that he said also is, Dia hozy izy hoe, he said, izay tsy tia kolikoly, tia lehilahy marina izay tsy tia kolikoly. Andininy fa 120 tapany farany. Lehilahy marina izay tsy tia kolikoly. Aorinany matahotra n'Andriamanitra. okay, let me read it. And appointed them as official over 1,000. Where? Okay, men who fear God. Lehilahy marina tsy tia kolikoly. Men who don't like corruption. Tena marina zany. It's really true. Reo olona sy diakona voafidin'i Jehovah reo hitondra ny vahoaka ao an'Andriamanitra ho any an-danitra ho any amin'ny tany Kanana dia marina reo. Those deacons and elders that God has Reo already ny chosen hitan'Andriamanitra fa marina are hitondra antsika ho any faithful, an-danitra. and they are right to bring us, to lead us to go to heaven. Izany tokony atoko tsara an'ireo tsika kositsika fiangonana. So, church, we should have faith with them. Tokony rehefa miteny reo hoe hoeto mifanaritra sy fahafolo-karena dia mitondra zavatra marina We tsika. should trust them when once they say that we should bring our tithes and offering. We should bring it Satria correctly. ireo no mitantana ny volam-piangonana. Because they lead the church. Satria olona marina reo. Because they are right. Dia aza mieritreritra hoe so dia very any ty raha latsako any a. I never thought that maybe it's lost if I give it to them. So dia anaovan'ity trano olona reo sy diakonareo trano ny volako raha voalatsako any a. I never thought that maybe they're gonna build them house. So dia ampianarany zanany any an-dafina ary amin'ny université raha voalatsako any fahafolo-karena fa mangalatra reo tsy marina reo a. And maybe they will build the house and pay the school fees for them children if I give this to God. Fa tokony atoko zany tsika fiangonana fa olona marina reo voafidin'Andriamanitra But reo. we should have faith. We should trust that Na ny olona sy ny diakona koa aza dia tokony hipetraka tsara. even the elders and the Fa deacons tokony should have a right fa tokony position. andeha amin'ny fahamarinana sy hiazona izay fahamarinana zay aho. Should keep the righteousness and go with the righteousness. Satria Andriamanitra no efa mifidy ary ny fiangonana mahatoky ahy fa olona marina. Because God has chosen you as a faithful man. Dia hitantana tsara ny fiangonana sy ny volam-piangonana amin'ny fahamarinana. And will lead the church
clearly and purely. Tsy andaingana amin'Andriamanitra na amin'ny foibe national na amin'ny Rezionaly na amin'ny paroisse na amin'ny Fiangonana na amin'ny cellule. Never say lie to the committee regional, our head office, to the cellules. Fa raha izay no ataontsika dia androso ny fiangonantsika. So if we do that, our church is progressing. Ary tsy vitany hoe androso fa ho tonga any an-danitra daholo tsika fiangonana rehetra rehetra. Not only progressing, but we are all coming and going to the Dia zay heaven. mesahantsika tery alomana hoe raiso tanana ny eo akaikinao. So that's Fa vao the mahita reason olona why- tsy diakony ianao dia tonga any an-danitra no eritrereto fa tsy hipetraka na ively any amin'ny toeran-kafa ianao. So that's the reason why at the first time we greet one another, because we will come together at the heaven. Dia natao Mosesy zany zavatra zany. So Moses did these things. Ary zay indrindra no amafisany filazantsara ny John. So that is said in John Filazantsara ny John toko fadimy amby folo. chapter 15, Andininy faraky amby folo dia milaza toy izao manao hoe verse 1 said, izany zavatra zany rehefa nolazaiko taminareo mba ho ao aminareo ny fifaliko. I told you this so that you may rejoice, I told you this so that you may rejoice maybe in you, and that your joy may be completed. Ka ho tateraka ny fifaliko. And that your joy may be complete. Zany hoe ny tena mahafaly an'Andriamanitra indrindra zany dia zao hoe mahita ireo olona tsy diakonareo mandeha amin'ny fahamarinana. Is what make God really happy is to see the deacons and elders Matahotra n'Andriamanitra. go with the righteousness and have fear of God. Mahay. Have a good skill. Tsy tia kolikoly. Don't like corruption. Fa tia kolikoly ka. But love donkeys. Zay koa zany raha tsangana zao ny tany hoe izy aminareo ny tsy tia kolikoly. Tsangano ny So tanana we will ask the question, who doesn't like Iza ny tsy tia corruption? kolikoly aminareo? Who doesn't Tsangano ny like tanana. corruption among you? Iza Raise your kosa hand. atsangano ny tanana zay tsy tia kolikoly ka. And who doesn't like donkey? Fa zay tia kolikoly ka atsangano ny tanana. For those who like donkey, raise your hand. Dikan'izay mitovy amin'ny fitiavan'Andriamanitra zany satria mahafaly an'Andriamanitra rehefa tsy tia kolikoly fa tia kolikoly ka. It's the same way as Eo voninahitra God's amin'ny love, tiaka mafy because you don't Andriamanitra. like corruption but you love donkeys. Please praise God. Ka rehefa faly Andriamanitra dia tahin'Andriamanitra ianao tahaka ny Ray Amandreny mampianatra ny zanany. If God is happy, surely that He will bless you as the same way the parents Rehefa who- makatoa ny tenin'ny Ray Amandreny ny zanaka dia mahazo kadô. if the children obey their parents, surely that they got a gift. Dia tahaka izany koa ny olona sy ny diakona sy ny fiangonana raha makatoa ny tenin'Andriamanitra, faly Andriamanitra dia mahazo fitahina. The same way the elders and the deacon, once they Noho respect izany aoka tsika atahotra an'Andriamanitra. God's message, they will Aoka have tsika a tsy gift. tia kolikoly. So be Fa ho right tia kolikoly ka. and be Ary aoka tsika tena atahotra an'Andriamanitra dia mahazo kolikoly ka amin'izay tsika ame voninahitra amin'ny tehaka mafy and Andriamanitra. be right and never like corruption but like donkeys, and we will be right with God. Mba ho tateraka ny fifaliana ozy ny tenin'Andriamanitra. So may your holy with your joys will cover all of your life, as the scripture said. Izao ny didiko dia ny fankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo. Okay, verse 12. My command is love each other as I've loved you. Ny atao ihany koa sy ampianarina an'ireo olona sy diakona zay voafitin'Andriamanitra reo dia mba hifankaty. Is what we've teaching the deacons and the elders to love one another. Because that is the first thing that should happen in the Ny church olona eo amin'ny members. fiangonana dia zao hoe ny olona sy ny diakona tsy mifankaty. The problem in church is the elders themselves, they don't like Nefa each izy dia other. ampianatra amin'ny fiangonana hoe mifankatiavana ianareo. But they wants to teach to the members that they should love one another. Dikan'izay tena nantitra teran'ny mpianatra mihitsy fa ny Jesosy mihitsy ho amin'ny mpianatra fa ianareo zay mpianatra. Dia zao mandidy anareo mba hifankaty fa izany no mahafaly ahy. So Jesus did tell them that they should love one another, so that make him happy. Farakaraka ny tenenan'i Jesosy an'izany sy ny tenenan'i Jehovah an'izany. Mifankaty ve ny fiangonana sa tsy mifankaty? Tsy mifankaty ny fiangonana. But from this, more than Jesus said that to them, but the church never loved one another. Hampidiny tevoly. The evil is working to fight one another. Ao ny olona dia samy mitady voninahitra ao. The elders trying to find honor. Ao ny olona dia samy mitady plasy ao. The elders trying to find
his right place. reto ny ekipa ny anina dia reto ny ekipa ny anina. Here is my team and here is other team. dia mifampiandany sy mifankaty. They against each other. na dia zavatra tsara aza lazainy namana satria iny soran'olona iny iny tarehan'olona iny. Even if good things said by the friend, nandroso le sosikevitra dia zao tsy tiako na dia zavatra tsara aza ny ataony. advise something good but they hate it because it's a good misy thing. amin'lo olona zany. Some of them do that. kanefa jesosy manao hoe aza manao an'izany fa mifankatiava tsara. But God said, never do that. Love dia one ohatr'izany ko another. ny diakona. As the same way with the ny diacons, diakona koa dia didin'andriamanitra tena hifankaty tsara. God commanded the diacon to love tena each other, hifampitantana anao an'io asan'andriamanitra io. to hold the hands and complete the God's working. satria ny fiangonana dia mijery an'ireo olona sy diakona reo anaraka azy ireo mba ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Because the church is looking and imitate the leaders and follow them forever. ataon'ny fiangonana ahoana anao anara-dia diakona sy lo olona miady. So how can the church follow the diacons and the elders who's always nefa fighting? reo nataon'andriamanitra hoe sambatra mipampiavana fa izy no atao hoe zanak'andriamanitra. Even God himself said that you'll be blessed because you never fight. sambatra mipampiavana fa izy no atao hoe zanak'andriamanitra. Blessed be the people who's trying to solve a solution because they are God's children. ka ny zanak'israely sy fiangonana eny an-dalana makany ho any amin'ny fiainana mandrakizay dia zao misy ny ady misy ny olana fa reo olona sy diakona ireo reo olom-boafidy zay miaraka amin'ny natao hitondra sy hitantana azy makany amin'ny fiainana mandra zao ny mpampiavana azy. But all along the way, the church member may fight, but the elders and the deacons keep control and ka make ataon'ny them. olona ahoana moa no hiavana nefa ny olona sy ny diakona aza tsy miavana. So how can be the members No, to exactly. love one another if the leader is not loving raha misy lolona one sy another? diakona raha mahita zany tsika fiangonana lolona sy diakona miady manomboka zao. So if we find guest members, if there is an elders and diacons who's fighting, dia zao fotsiny teneninareo azy. so please tell them. io le lazay ny pasteur. This is what pastor said. tsy miteny ininona nareo fa teneninareo fotsiny le olona Ray Amandreny a io le lazay ny pasteur. Don't say no more word, but just remind them that is what pastor said. raha mahita diakona tsy mifankahazo na hevitra ianao na famaly eny a toeram-piasana na any amin'ny fiarahamonina na any amin'ny vondrom-bavaka na fiangonana. If you see a deacon who against each other, dia kitio moramora le diakona manao hoe Just io tell- le lazay ny pasteur Perraudin. just tell him slowly, this is what Pastor Perraudin said. zay inona zany ny tokony atao tsy mendrika ny atao hoe diakona raha ohatra tsy mifankaty. So what we should do if we are not worried to be a tsy mendrika ataona hoe diacons, if olona we raha don't ohatra love, tsy mitia ny namana. not really worthy to be an elder if we don't love manomboka your zao zany friend. isika eto amin'ny Rezionaly ny Toamasina So for now, manerana ny Madagasikara. so now region of Toamasina and olona Madagascar, ny fohy be fama Maneran-tany elder of in our head office and all around the world, dia tena lo olona mifankaty daholo tsika rehetrarehetra. is an elder who loves each diakona other. mifankaty daholo tsika rehetrarehetra. Deacons who loving each others. dia ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay daholo ny fiangonana rehetra. So Dia we'll ho go to voninahitra the mipeka eternal mafy life all Andriamanitra. together. Tao Please mafy be clap your tehaka hands. sady dika mafy manao hoe zay zany anisan'ny zavatra anankiray zay takiany Jesosy amin'ny mpianany sy ny olom-boafidiny ihany koa. So that is the biggest thing that God wants as a condition from his children and the leader. dia zao no lazainy amin'ny 17. So this is what is tsy misy said. manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Great love has no one than this, to lie down one life for one's friend. reo diakona sy lo olona reo zany dia zao hoe manahaka an Jesosy reo. These deacons and elders is like Jesus. zao no lazainy Jaona voalohany toko 7. This is what 1 John chapter 3 said, andiny 15. verse 15. Jaona voalohany toko 7 andiny 15 amin'ny anaran'i Jesosy. 1 John chapter 3 verse 55 by the name of Jesus. 15, izay rehetra makalany rahalany dia mamono olona. Anyone who hates a brother or sister
is a martyr. Ary fantatrareo fa tsy mba misy mpamoan'olona manana fiainana mandrakizay mitoetra ao anatiny. And you know that no martyr has eternal life residing in him. Raha misy olona zany atao anatin'ny fiangonana indrindra ny olona sy ny diakona na ny pasteur makahala olona anankiray aty fotsiny. If there is one in church or an elder or a deacon who hate each other, it's like a martyr. Said the verse 16, verse 15, and you know that no martyr has eternal life residing in him. So if we are all church, say that you hate these deacons, or you say that you hate this pastor, or you say that I hate this elder, or you say that I hate this brother, and you say that you hate the Samaritan, if there is anyone say that but he pretend to be God's follower, he is a martyr. Said the scripture, no one murder come to eternal life. So if we show love to each other, if we have the same aim when we are working, so ourselves go to the eternal life. The regional of Toamasina is progressing and all around the world. Not only our church is progressing all around the world, but ourselves also come to the heaven. If you're not happy, don't clap your hands. And say loudly, that is love. So one of the biggest things also is verse 14. John 15 verse 14. Okay. You're my friend. You're my friend if you do what I command. I no longer call you servants because a servant doesn't know how his master business. Instead, I've called you friends. For everything I've learned from my Father, I've made known to you. So that's scripture means that they are not only servants of the Lord, but they are all God's friend. The servant doesn't know what's the master's business, but the best friend knows everything, knows all the secrets. So watch out. Is what all we know. It's not half that our master and the elders got. Preaching the Apokalypsy. But by leading the church, they have advantage because they were taught to do that. So where that's preaching from? What's it from God? It's not only given to all the people.
anitatra ny ambaintain'ny fanjakan'Andriamanitra hitondra zao fahazavana izao manerana an'izao tontolo zao. But it's given to the people God has already chosen to light up all around the world. Zay ny mahatonga azy hoe sakaiza izy satria zay reko, zay reny Fihonam-be, zay reny Pasteur, zay reny Rezionaly tamin'i Jehova dia nambarany olona sy ny diakona. So that's the reason why he's a friend, because all the things that we heard fa tsy nambara tamin'ny fiangonana rehetra. Say to the deacons, but not only with the guests and church members. Noho izany tombony lehibe koa izany. So it's a big advantage. Ny farany dia ty. So tsy anareo ny fidy hafa izao ny fidy tsy niantso anareo. So andiny Fihonam-be folo. At chapter 16, you didn't choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit. Tsy anareo ny fidy hafa zany fidy tsy niantso anareo, Jehova mihitsy no nifidy an'izy ireo. You didn't choose me, but I choose you. God, our Almighty has chosen you. Mety metraka fanontaniana ihany tsika fiangonana manao hoe iny ve mba lasa diakona? You may wonder and ask a question. Is he worthy to be a deacon? Is he worthy to be an elder? Iny ve de mba lasa president l'olona? Is he worthy to be a president of the elder? Raha ianareo no nambarako ny noton'ireo l'olona sy diakonareo. Gaga ianareo fa ny olona tsy nieritreretina ho azo 19 mahazo 19 amreo. Believe me, when I told you the answer of the exam of the elders, you couldn't believe your eyes, but they got 1,000. Mahazo voalohany amreo. The people that you couldn't imagine, but it's the first of them. Ny fijerin'olombe, ny fijerin'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny fijerin'olombelona. Is what God sees upside and different from the human. So that's the reason why God said, you didn't choose me, but I choose you. So which means God has already chosen you, elders and deacons, so don't you underestimate. But why God has chosen all of us to grow and produce fruit? Which means the elders and the deacon is going. It's not a lazy people. Some of them never go far. I'd rather stay here, but please go along. I'm quite busy because I should sleep now. I should sell now. I should feed my chicken because maybe the cats come to eat it. Maybe a rubber man who's coming and it's not really well enough. I'm still cooking beans. Maybe it's burning. De gaga ianao raha aza gaga zany tsika olona sy diakona raha tsisako Fihonam-be ohatry zao ihany izy vao mba miakanjo. So don't be shocked if you see just a lot of elders coming only with this big meeting. But they never come to the Sabbath. But what their task is go and doing the social job. Progress this preaching. Visiting our guests at home. That is our big deal. So never be lazy to visit the cellule. More than that, preaching the Bible. But more than that, to lead the church members to be faithful and lead them to the eternal life in the heaven. Some of them, when they constate that one of the members is not coming, they say that go and visit him and make him strong. Then the people's God has already chosen, say that, let me just save myself. So that is an elders and deacons task to keep the peoples to go in the eternal life. So believe me that it's not really easy. But when you work with love,
vita sady mahafinaritra koa zany asan'olona sy diakona sy pasteur zany. You could have completed, then you feel joy at working. Fa tsisy hotezitra izy ireo ka hoe mahakamo mihitsy ary mahasositra zany nataon'olona sy diakona. So I believe that one of them never get angry and say, I'm not happy to do this job, but they will show anatanteraka ny asan'Andriamanitra ndray mandritra ny telo taona. and we'll be happy during these 3 years of progression. Ny andiny fahadiny amin'ny John voalohany ihany no vakiko a. John zay soratra masina. John chapter John faharoa andiny fahadimy John 2 John chapter 5 fahaefatra sy fahadimy. John faharoa andiny fahaefatra sy fahadimy. Okay, 2 John verse 4 and 5. Andiny fahaefatra ka hatramin'ny fahaenina. 4 and 6. Amin'ny anaran'i Jesosy, faly indrindra aho satria misy hitako ny zanakao sasany mandeha amin'ny fahamarinana araka ny nandraisantsika ny didy tamin'ray. It has given me great joy. It has given me great joy to find some of your children walking in truth. Ary mangataka aminao aho ankehitriny tompoko vavy. Just as the Father commanded us. And now, dear lady, I'm not writing you a new command, but one we've had from the beginning. I ask that we love one another. And this is love, that we walk in obedience to these commands. Dia tahaka ny farianareo tam taloha ihany dia ny andehanantsika dia andehananareo aminy. As you've heard from the beginning, his command is that you walk in love. Zany ny tena mahafaly an'Andriamanitra indrindra. So that make God really happy. Teny mahita ny olona sy ny diakona sy ny fiangonana mitandrina ny didin'Andriamanitra. To see all the church members and the diacons and elders go by respecting God's law and go by showing faithful with God. And more than that, have love in God. And show love to the church members. If we are completed, there is no old law or a new law, but we show love to God, which means that we are faithful in God. If we do really love the church member, we try our best to lead this church in the eternal life. So the benediction, the blessing from John, may we bless grace, mercy, and peace from God the Father and from Jesus Christ. The Father's Son will be with us in the truth and love. In truth and love. Grace, mercy, and peace from God will be with us. Forgiveness will be with us. Peace will be with us. So I believe that we will have everything that we want. For now and ever. Please praise God. So let us pray. Please hold the hand of your friend. Let us pray. Our Father God, you are the King of Kings and the powerful God. You are very high and no one compared to your superiority. You can give
the wealth to the people according to his task. Anisan'izany ireto olona sy diakona voafitinao anao ny asa ireto iray. Especially these diacons and elders who's Satria going to do olona this job. efatra amby roapolo dia any an-danitra no ahitana azy. Because the 25 elders is in the heaven. Ny diakona zay mahavatra tsara ny asany dia manamboatra fitoerana tsara ho azy any amin'ny fiainana. The diacon who's working well make ready his life in eternal level. Dia ho tanteraka aminy ane izany Jehovah tompony maro. So that will happen to him. Ary ny fiangonana rehetrarehetra koa dia azo izany teny fikasana izany. And all the church members be blessed with that Sy scripture. manaraka ny fandaminana sy ny rafitra rehetra itondrandreo olona sy If diakona. they obey and respect the scripture that the deacons and elders lead the church. Dia ho anao ary voninahitra mandrakizay tompo. So praise your name, Jesus. Hallelujah. Glory be your name. Hallelujah. Amen. Tehaka mafisika voninahitra Andriamanitra. So let us clap your hands. Ataontsika ambony be ny tanantsika anankiroa. Raise up your hand. Itehaka tsika isa roa telo. 1, 2, 3. Taovy mafy be ny tehaka voninahitra Andriamanitra. Clap your hands loudly for God. Atika mafy manao hoe by saying loudly. Mazaho toerana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Please be seated. Misaotra ny Jo Tompo any Tompo hitanao Jo a. Thank you, Pastor. Mazaho vady adanana. It's a pleasure. Hoengany ho vita tsoelany mariazy a. Amen. Manana kambana. Amen. Ohatran'ny zafikely amin'ny pasteur. Amen. Fandraitana antsika Jo. I appreciate aza it, mandeha Pastor. mafy rehefa mandeha moto fa somary manjeraka tsy manana mpandika teny tsony. Thank you for your Thank you very advice. much. It's a pleasure. Antsika mbola tiaka mafy voninahitra Andriamanitra. Halleluja. Makasitraka ny Ray Amandreny mpitandrina nitondra an'izay tenin'Andriamanitra zay a. Akatratsika ihany koa i Rahalajoa zay nandika ny teny izany a. Ndetsika tiaka mafy voninahitra Andriamanitra. Nde kosa tsika irosindray ny amin'ny fandaharam-potoana manaraka dia ny fanaterana indray ny fanatitra sy ny ampafolo-karena. Noho izany ireto no andravaka ny fanatitra indray a ny kids révélation. Mimakomanao mba efa miakatra avy hatrany ny kids izany miaraka musicien izy ireo efa miakatra. Afaran'izay a ny fenim-pandresy mba efa milahatra ao mamarana ny fanatitra rehefa aveo izany. Ny kids no manao hira anankiray a dia afaran'izay a ny fenim-pandresy mamarana ny fanatitra izany. Isika diakona asaina trany andamina ny vahoakan'Andriamanitra anatin'izao fanaterana ny fanatitra izao. Satria ny fotoanantsika somary miazakazaka mba ahafahantsika mifehy fotoana dia tsy miandry hira mandeha itsika dia efa afaka taritiny diakona ny fanatitra. Aza miandry hira mandeha aty anoloana fa efa afaka mandeha avy hatrany satria miazakazaka dia miazakazaka ny fotoana izany. Isso. Isso.
tapitra ny raha mbola tsy tapitra ny feon'mpandresy le fanatra dia mba fa miomanao amin'ny lahy miomana ao ambadika ao ndrao dia mbola tsy tapitra ny zareo le fanatra.
Ya feonkira zany no ameno anazy fa tapany ariva ngamba vao miakatra ny amlahy feonkira no amenona ny izy Ya isaorana sy akasitrana tsika rehetrarehetra letondra ny fanatitra akasitrana ihany koa ireo atokopira ny fandimbya nandravaka ny fanatitra andeha kosa tsika irosiny amin'ny fandaram-potoana manaraka dia ny filazandrara izany zay hoentiny Ray Amandreny SGR manasanao Ray Amandreny menanao ny fitenena. Miary misaotra ny mpanentana nomeny fitenenana mbola manasa antsika hatrany hanana faharetana satria dia tonga amin'ny fotoanany tsara ho fantatra sy filazandrara tsika dia maromaro izy reto dia manasa antsika hanana faharetana sy handray izay tandrify azy ho an'izay filazana izay mbola taraiky ihany dia